faly mahitanareo tsirairay avy a. Efa elaela andray zay no nitsovakaitsika. Efa misy tamin'ny herintaona angamba ve? Taona miaraka ao antsika ity taona ity amin'ny anaran'i Jesosy. Que cette année soit vraiment une année exceptionnelle pour vous et pour votre vie spirituelle et aussi bien pour votre famille. Amen. Acclamez le Seigneur. Rien que pour ça, rien que pour sa grâce, rien que pour son amour, rien que pour sa bonté, il est toujours là, il est toujours fidèle. Et j'espère que chacun de nous, au courant de cette année également, on va être fidèle envers notre roi des rois et Seigneur du Seigneur. Amen. Acclamez le Seigneur au nom de Jésus. C'est vrai que c'est pas aisé, c'est pas facile de prêcher en français tant que je suis malgache et que je viens de très loin, de Tananarive en fait. Et donc ma langue c'est la langue malgache, mais bon, on demande au Saint-Esprit de oindre ce lieu et de par sa parole, ça va changer, ça va guérir, ça va conserver, ça va encourager, ça va donner de la force en chacun de nous au nom de Jésus de Nazareth. Amen. Je demande à chacun de prier, de rendre gloire à notre Dieu, à notre roi. Si vous êtes ici, c'est pas par votre force, mais c'est par sa grâce. C'est par le fait que le Saint-Esprit nous, aussi bien moi que vous, amené jusqu'ici pour être en sa présence, ressentir sa présence. Et que par son amour, et que par ce qui a été déjà préparé pour nous, bien avant, même si on n'arrive pas encore à le palper, à le voir, à réaliser, sache que il a un plan pour vous. La guérison, elle est là. La guérison, elle est en vous, par son Fils, par Jésus-Christ. Aujourd'hui, on est là pour reprendre notre droit à travers Jésus-Christ. Amen. Et je demande à chacun de vous de fermer vos yeux, de faire parler votre cœur, de remercier le Seigneur. Remercier le Seigneur, remercier Jésus de sa protection, de votre semaine qui est passée, de tous les jours qu'il vous a donné jusque-là, pour tout ce qui est tout en lui et qui est réservé pour nous aussi. Makasitraka an'Andriamanitra tsika, misaotra indrindra ny amin'ny fitiavany, ny famindrapony, misaotra anao zay, sokafo ny fonao, sokafo ny vavanao ary misaora azy amin'ny feo mahery, misaora azy amin'ny feo mahery. Raina masina tsara indrindra raina amin'ny alalan'i Jesosy. Makasitraka anao zay ary misaotra anao ny amin'ny fitiavanao, misaotra ny amin'ny famindraponao, misaotra Tompo fa ianao ny mbola miazona anay sy ny mbola mitantana anay, misaotra ny amin'ny herinandro nay tsiraray avy, misaotra ny amin'ny asa, misaotra ny amin'ireo zavatra voahomana, misaotra ny amin'ny tondranao an'ireo mpanomponao nandritra n'izany tontolo andro sy herinandro rehetra zany. Ianao no ambadiky reny, ianao no nitahy, ianao no tahiry, ianao no mbola nampijoro, ianao no mbola nampiainy, ianao no mbola nampisokatra ny masonay, nampiteny ny vavanay, ary ianao no mbola mampahaino anay, manetsika ny aminay manontolo ianao Tompo. Mendrika ianao, mendrika amin'ny amboninahitra ianao, dia raha ny mandrakizay ny naranao. Asaratra raisy Tompo fa mendrika anao zany amin'ny anara maherin' Jesosy Kristy velona sy masina ary manakira avy any Nazareta. Halleluja. Amen. Acclamons Seigneur. Pierre Mampesio Andriamanitra. Tsy adinany koa ny amin'izay mihaino ny ambadiky ny fitaovana fisirasira rehetra any faly mandray antsika ary faly miaravanareo amin'ny anaran'i Jesosy. Mino fa fotoam-panasitranana androany, ninona mety ilainao fanasitranana dia ho sitrana avokoa zany. Na ny amin'ny vatanao, na ny amin'ny asanao, na amin'ny fiainanao, na ny amin'ny ankohonanao, dia afaka ositra amin'i Jesosy zany satria zay tsy hain'olombelona atao dia ny Andriamanitra atao zany. Ary ilay Andriamanitra zay notsika, ilay tompotompo sy mpanjaka ny mpanjaka, dia Andriamanitra tsy miova, omaly anio ary mandrakizay, efa haitsika loatra zany, ary iainantsika mihitsy zany. Amen. Ary zany no atateraka an'izany fahatsarany fahasoavany zany eto amintsika tsirairay avy amin'ny anara maherin' Jesosy Kristy velona sy masina ary manakira avy any Nazareta. Amen. Tiako ampatsahivina antsika ny fahatsaran'Andriamanitra. Inona ny zavatra natokan'Andriamanitra ao antsika rehefa nandray an'Andriamanitra, nandray an' Jesosy Kristy ho tompo sy mpamrojo ny fiainantsika manokantsika. Amen. Mety efa henonareo, mety efa rinesina ihany fa zava-dehibe loatra ary zavatra
sarobidy raha amin'ny fiainana maha-kristianina no jerena soresahana. Amen. Izy adolo nefa nandray an' Jesosy ho tompo sy mpamonjy ny fiainana manokana. Amen. Ho anao izay mbola tsy nandray a, mety nandray daholy. Ho anao izay mbola tsy nandray dia tsarovy fa misy zavatra sarobidy sy tsara loatra voaomana tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo izay fanomen'Andriamanitra ho antsika. Raha anjery fahitalavitra dia misy pub izay ohatra nafinaritra anakely. Andeha asa le tanora io miditra ao anaty ascenseur feno olona dia nahita ny lehibe any angambany izy io. Tsy fantatsika daholo angamba izay pub izay. Ohatra ny pub tômôbila Citroën izy raha tsy diso. Citroën tsy fantatro, une marque, une Citroën. Dia tonga tao anaty ascenseur ilay rangahy, ny olona rehetra vao maraina miditra mbola tena saitsaina hoe inona ny ataoko, mbola tena concentré tsara daholo. Fa le tanora io vao tonga tao anaty ascenseur dia ohatran'ny tonga dia falifaly be. Alors, directeur, comment allez-vous? Ahoana? Mety tsara ianao? Karaha be le directeur hoe fa ahoana tiany manao an'izany? Dia hay tao ambadika ilay izy a, mitondra tômôbila ohatran'ny hoe tsara izy a, tsara ny suspension-ny a, tsara daholo ny tao anatiny, dia nahatonga anazy a ho falifaly. Fa ianao raha tonga eto, tsy ny Citroën mampifalifaly anao, fa le Andriamanitra izay mampitoetra ny fiadanana sy efa nanome fiadanana anao tamin'izany fotoan'izany fiadanana nanomeko anareo, dia izay no mampifaly anao eto amin'ity toerany ity tiaka mampiotsika amin'Andriamanitra. Amen. Koa raha iresantsika an'izay zavatra niraisintsika tamin'ny alalan'i Jesosy izay, nandraisantsika an'i Jesosy Kristy ho tompo sy mamonjy ny fiainantsika manokana, izany hoe nateraka indray isika, dia inona ny zavatra antranga voalohany raha vao nanaiky an'i Jesosy tsika? Niditra tao am-potsiky Jesosy. Tsy izay? Niditra tao am-potsiky Jesosy. Ary zay hoe fanetretena an'i Jesosy fa tsy niazona ny fahatsarana sy ny voninahitra izay misy azy tany an-danitra izy. Ary raha heverina ihany koa ary hoe lehibe manana ny lanitra ho seza fiandrianana n'Andriamanitra, ny tany ho fitoeran-tongany, dia nanaiky izy nitoetra ao anatin'ny fonao tahaka an'ity tontolo ity. Toetra n'Andriamanitra, fanetretena anaiky toetra ao anatinao noho ny fitiavany anao. Voalohany indrindra, raisinao Jesosy, niditra ao anatinao izy. Faharoa an'izay, rehefa nandray an'i Jesosy ianao dia nomeny hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Ao averintsika sy ampatsahivitsika, inona mo mahatonga antsika teny an'izany? Satria zava-tsarobidy loatra ary tokony tsaroantsika amin'izay fotoana rehetra ifoazantsika na mbola iainantsika ny amin'izany hoe fahafenona sy fahatsarana ao anatin'izany nandraisana an'i Jesosy Kristy tompo izany. Tsy ho varimbariana ianao hoe za kristianina, za manana an'i Jesosy, fa ekeo niditra tao anatinao izy nomeny hery ianao ho tonga zanak'Andriamanitra. Amen. Nomeny hery ianao ho tonga zanak'Andriamanitra, efa misy hery ao anatinao. Izay no mahatonga antsika mamonjy sekoly, izay no mahatonga antsika foana hoe nomeny pasteur an'ireny sakafom-panahy ireny mba hanetsehana an'izay hery efa ao anatinao izay. Raha hery tokony tsy mihetsika sy tairina dia hery verimaina, nefa ianao tokony hijoro, nefa ianao tokony handesy ny zavatra rehetra izay mifanohitra aminao. Efa nomena vava saina ianao ny tenin'Andriamanitra hoe nomena vava saina ianao fa hitantsika rehefa aorianao. Niditra Jesosy manana ny herin'Andriamanitra ianao tonga zanak'Andriamanitra. Amen. Manarak'izay amin'ny Ezekiel jerentsika ny Ezekiel toko fa 6:telopolo fa 6:20. Deo Andriamanitra hoe hoy Jesosy Kristy tompo amin'ny anaran'i Jesosy, ary omeko fo vaovao ianareo ary fanahy vaovao no ataoko ao anatinareo, ary esoriko amin'ny nofonareo ny fo vato ka omeko fo nofo ianareo. Amen. Nandray an'i Jesosy ianao niditra tao anatinao izy niditra tao am-potsika tsirairay avy izy, dia nomeny hery ianao tonga zanak'Andriamanitra, misy hery ao anatinao. Ary eto ny tenin'Andriamanitra dia miteny hoe nomeny fo vaovao, izay fo ao anatinao dia nomeny fo vaovao, novainy fo vaovao, ary nomeny fanahy vaovao ianao. Ny fo nofo, izay fo nofo rehetra hozy izy dia atray fo vato rehetra hozy izy azafady, dia soloko ho fo nofo avokoa. Misy an'io fo
vatonao io izay voavolavolan'ny fitaizana, izay voavolavolan'ny mety fisaitsaina sy ny fampianarana azo rehetra, milohany nandraisanao an'Andriamanitra, na milohany nandraisanao an' Jesosy Kristy Tompo. Fa zao izy Andriamanitra ozy Jesosy Kristy Tompo hoe nomeny fo vaovao ianao dia nomeny fanahy vaovao. Inona ny antony? Ny antony dia izao, napetrany tao anatinao ary namboariny ilay tokantranony izay ao anatinao, satria tranony Jesosy ianao, dia namboariny tontolo rehetra mba ahafahany mitoetra sy mandray an'izay programa sy planina tsara efa nomaniny ho anao eo amin'ny fiainanao. Andriamanitra dia mpanao tsara ary tsy mahay manao ny ratsy izy. Ninona zavatra nomaniny ho anao dia efa vonony fa tao anatinao no namboariny mba ho tanteraka ao anatinao izay planina tsara nomaniny ho anao izay. Manana ny hevitra hiverana anao izy dia mitondra fiadanana fa tsy loza. Amen. Ao dia izay natonga anao hoe namboariny ny fonao tonga vaovao, ny fo ny fanahinao natao ny fanahy vaovao mba ielanao amin'ilay fomba fisainana. Marina aloha mbola miaintsika, izany ihany koa mbola anatongatsika sekoly, ianantsika ny tenin'Andriamanitra, amakiantsika ny tenin'Andriamanitra, amakiantsika ny fampiherezan'ny pasteur Tomy sanandro, satria hikolokoloana an'izay fo vaovao izay efa napetraka Andriamanitra izay, sy izay fanahy vaovao izay efa napetraka Andriamanitra izay. Namorona fo vaovao tao anatinao izy, raha mbola nandray an' Jesosy ianao dia namorona fanahy vaovao ao anatinao izy rehefa nandray an' Jesosy ihany koa ianao mba atateraka ny programa tsara izay nomaniny, izay planina tsara izay nomaniny ho anao eo amin'ny fiainanao amin'ny anaran'i Jesosy. Satria ianao tsy natao harary zany, satria ianao tsy natao haranitra zany, satria ianao tsy natao hitanondrika zany, fa raha manana an' Jesosy ianao dia mitraka sy mahery ary ho tahina izay ny antom-pisianao sy izay ny voamanao anao ao amin'ny fanjakan'Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy masina ary manan-kira avy any Nazareta. Ao tahaka ny hoe ordinateur anankiray tsy maintsy formatena ny disque dur mba ametrahana logiciel na système d'exploitation vaovao, satria tsaratsara kokoa andraisana an'izay mety logiciel rehetra arakaraky ny rosona matsy, arakaraky ny andro sy ny toetrandro, mandroso ihany koa ny teknôlôjia. Fiara taloha 16 km/h, zao efa mahita mihoatra 300 km/h, ka raha ianao mbola mijanona amin'ilay 16 mety taraiky any. Ohatra izay nanomanan'Andriamanitra anao, satria hoentin'Andriamanitra amin'ny lalana sy amin'izay tiany hitondran'Andriamanitra anao ianao dia ny amin'izay programme izay, ary izy dia mitondra mandrakarivo, miainga voninahitra makany amin'ny voninahitra, amin'ny fahatsarana makany amin'ny fahatsarana. Amen. Marary sitrana ary voatahiry ao amin'ny fahasalamana, fa tsy hoe marary sitrana, marary sitrana, fa voatahiry izay fahasalamanao izay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy masina ary manan-kira avy any Nazareta. Ka sarobidy loatra ny anananao sy ny atsapanao an'izay fahafenona nomen'Andriamanitra izay tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo. Nomeny hery ianao nomeny fo vaovao ianao nomeny fanahy vaovao ianao. Ao tsika tadidio izay singa tsara mamaritra ny fiaina na kristianina anao sy ny nandraisanao an' Jesosy Kristy Tompo, ny tompo sy mpamonjy ny fiainanao manokan'izay. Vitsy zay dia nomeny ny fiadanana ianao. Ozy izy tamin'ny mpianany alohan'ny niakatra nandanitra izy hoe ny fiadanako nomeko anareo izy, ny fiadanako nomeko anareo. Efa ao anatinao fiadanana io, efa ao anatinao fiadanana io, fa mila etsehana mandrakarivo. Vao maraina ianao dia mangataka amin'Andriamanitra, Tompo reto zavatra reto efa nomenao anahy, tiako hiaina, tiako hikolokolo an'izay efa nomenao azay ato anatiko. Dia nomeny ny fiadanana ianao mba hitoetra ao anatin'ny fiadanana tsy manana ihany, satria manana an' Jesosy Kristy Tompo. Jesosy Kristy Tompo raha tonga teto an-tany tsy mikoropaka, tsy miaya, tsy hoe ny saitsaina sy lasa lavitra amin'ny fisainana, fa tony ny amin'ny zavatra rehetra izay natrehana. Ohatr'izay ianao io, totony amin'ny zavatra rehetra izay hatrehanao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy masina ary manan-kira avy any Nazareta. Amen. Efa ao anatinao ny fiadanana. Dia rehefa nomeny Jesosy ny fiadanana dia nitsofo ny fanahy masina, raiso ny fanahy masina ao izy, nomeny fanahy masina ianao io, efa nandray ny fanahy masina ianao io. Izay ny tontolo rehetra izay nomen'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo
ao anatinao raha nandray an Jesosy Kristy tompo ianao dia mazava ho azy niditra izy nomeny hery ianao tonga zanak'Andriamanitra nomeny fo vaovao ianao arak'ilay Ezekiela 7:30 teo nomeny fanahy vaovao ianao nomeny fedanana ianao ary nomeny fanahy masina ianao amen ahoana amin'izay ary ny afahana mampiaina an'izay tontolo rehetra izay eo amin'ny fiainanao sy ao anatinao dia mazava ho azy tsisy afa-tsy mifaisanao amin'Andriamanitra amin'ny tontolon'ny vavaka amin'ny tontolon'ny vavaka izay ampiainanao sy ampiainanao miaraka amin'ny tenin'Andriamanitra amen ao tsara tsika izay ny paketra izay ny zavatra nomen'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy tompo ho atao anatintsika. Ny anjarantsika zany dia manaiky ary mandray manaiky atsika anaiky hikolokolo an'izay zavatra tsara izay tahaka ny olona mandray zavatra tahaka atsika manana ina moa sy ty manana fitaovana be dia be ireo nahazo kesy zao tsika enfin isika moa satria resque je fais quelle mission daholo fa ianareo nahazo kesy taloha sakosy nitako teo voninahitra an'Andriamanitra sakosy ny teo fa zao nahazo kesy satria ahoana satria sarobidy ary satria manandanja ny amin'ny fanitarana ny fanjakan'Andriamanitra ny fitandrona ny reto fitaovana rehetrareto ny bafla ny retroprojecteur ny micro sy ny zavatra rehetra dia tahak'izay ianao nomen'Andriamanitra nomeny Jesosy zavatra ianao ka tsy ianao le hiazona foana sakosy isaky ny mandeha fa mino fa anana ny kesy tsara ianao hikolokoloanao sy hitandrovanao an'izay fahatsaran'i Jesosy ao anatinao zay dia izay hery dia izay fo vaovao zay izay fanahy vaovao zay izay fiadanana tokonao anatinao ary ao anatinao zay ary izay fanahy masina izay natao paketry tao anatinao zay amen fa maninona moa averiko ihany fa maninona moa no hoe soloany fonofo ilay fo vata dia satria ilay fisaina sy ilay fieritreretana izay manakana an'Andriamanitra hiasa ao anatinao satria Andriamanitra dia tsy voasakany fisaitsainanao sy ny fieritreretanao fa Andriamanitra dia mahagaga Andriamanitra dia miasa amin'ny fomba tsy takatry ny saina moa misy zava-mahagaga tsy haina atao va ka raha ny sainao no mametra hoe inona sy ahoana no mahatonga an'izany dia bloqué eo ny sainao sy ny fiasan'Andriamanitra manjary tsy afaka maneho alilay dingana tsy mampino izay nambarany amin'ity taona ity fa iseho amin'ny dinga mpamoronana tsy mampino ony Jesosy Kristy tompo amin'ity taona ity ary zany ny eo amin'ny fiainanao amin'ny anarany Jesosy Kristy velona sy masina ary manan-kera avy any Nazareta amen fiainam-piankonana tsara ihany koa ny amin'ity taona ity amen ary filomanosanao anaty fahafenona amin'ity taona ity amin'ny anarany Jesosy ary noho izany indrindra sitrany ianao satria hiaina an'izany fahatsarana rehetra zany amin'ny anara maheran'i Jesosy Kristy velona sy masina ary manan-kera avy any Nazareta amen inona ary ireo zavatra rehetra ihany koa napetraka Jesosy napetrak'Andriamanitra tao amin'i Jesosy fa somary mamaraparana kely fotsiny tsika satria misy ny zavatra vohomana tao amin'izay misy ny zavatra nomen'Andriamanitra anao rehefa nandeha an'i Jesosy ianao ary misy ny zavatra vohomana izay napetrak'Andriamanitra tao amin'i Jesosy rehefa tonga tetỳ an-tany izy naneho ny fanjakan'Andriamanitra tonga tetỳ an-tany ary nafindrana eo aminao ary misy ny andraikitra izay sahan'ny fanahy masina amen tsy fantatra rehefa nijery an'ity film ity nareo hoe Ultimate Gift efa nijery raha fitiny tsotsotra dia zao misy ilay loham-pianakaviana izay lehibe indrindra atao anatin'ny fianakaviana izay niary arena nandritra ny fiainany dia nanan-karena be sy nanavola be izy raha isotra an'Andriamanitra iny dia misy avy eo rehefa maty izy dia napetrany tamina olona anankiray ny fitantanana nisy avocat nametrahany testament rehetra momba n'izay arena rehetra izay dia manana taranaka ilay rangahy manan-karena be io ilay rangahy lehibe indrindra dia nizaran'ireo fananan'ireo any olona raisitsika ho Jesosy Kristy tompo ilay mitantana sy nanome an'ilay testament dia raisitsika hoe itsika ilay mandray an'ilay fananana ao misy Andriamanitra
manana ny zavatra rehetra tsy afaka nanome rehefa nanome izy fa rehefa niditra tao amin'ny ota ny zanak'olombelona dia lasa noazoniny ny fananana rehetra ary naveriny tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo. Dia rehefa nandray an'i Jesosy Kristy Tompontsika dia afaka mandray indray ireo fananana be lehibe ireo. Voalohany nisy ny hery ao anatin'ny Jaona toko voalohany andiny faharoa ambin'ny folo no ahitanao an'izay le fitanana teo Jaona toko faharoapolo andiny fahasivy ambin'ny folo ka hatramin'ny faha 8 amby roapolo. Ary efa napetraka Andriamanitra tao tamin'ny alalan'i Jesosy ny fanasitranana amin'ny Isaia toko fahatelo amby dimapolo andiny efatra ka hatramin'ny fahaenina ary ny fananakarena dia amin'ny Korintiana faharoa toko fahavalo andiny fahasivy. Ankoatran'ireo dia nomen'Andriamanitra ny fahefana ianao. Izay le autorité, izay le toeram-panapahana izay tokony hijoroantsika mandrakariva ihany koa. Efa nesoriny tao amin'ny fanjakan'ny aiziny isika dia napetrany tao amin'ny fanjakan'ny zanany malalany dia amin'ny fahazavana. Misy an'izay toeram-pahefana izay ary nomen'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy ihany koa ny fiainana mandrakizay. Fanaiky amin'ilay fahefana teo ihany ao amin'ny Lioka toko fahafito ambin'ny folo andiny faha 1 amby roapolo dia mandray ny fanjakan'Andriamanitra isika rehefa nandray an'i Jesosy, satria napetraka Andriamanitra tao amin'i Jesosy izay fanjakana izay ary izay no nasehon'Andriamanitra teto an-tany tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo rehefa tonga teto izy tadidio ary kolokoloy isanandro izay fanomezana sy izay fahatsapana rehetra izay mety efa tao aminao fa tadidio isanandro izay paketry na izay fahasoavana zavatra rehetra izay napetraka Andriamanitra tao aminao izay. Ka momba ny fanasitranana androany dia efa napetrany tao amin'i Jesosy. Nefa ianao efa nandray an'i Jesosy dia mandray an'izay fanasitranana izay ianao amin'ny anaran'i Jesosy. Mandray an'izay fanasitranana izay satria efa nandray an'i Jesosy ianao, nataony tsy natao arary ianao fa nataony ho salama mandrakariva ianao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy masina ary manan-kira avy amin'ny Nazareta. Dia voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany ny amin'ny fahafahana ny amin'ny mbola mizara an'izay fahatsaran'Andriamanitra izay tenin'Andriamanitra izay ao anatin'ny sekolim-panasitranana antsika minao fa efa misy mandray misy marary anga minao fa efa sitranareo sitrantsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy masina ary manan-kira avy amin'ny Nazareta. Izary tsangantsika dia isotra an'Andriamanitra ny amin'ny teny ary mivavakantsika mba Tompo ampio izay fanahy masina amin'ny alalan'ny fanahinao masina no andraisanay sy tadidianay an'izany zavatra rehetra izany isanandro mba andraisanay ny fahatsaranao mba ahafahanay mijoro amin'ny fahalalana fa misy an'izany zava-tsoa sy zava-tsara izany tokony hijoroanay amin'izay toerana misy anay sy amin'izay fotoana rehetra iaina anay. Asandratoary ny vavaka raha masina tsara indrindra raha ny amin'ny alalan'i Jesosy. Makasitraka anao izay Andriamanitra ny amin'ny teniny amin'ny fampahafantarana fa ianao tokoa ilay Andriamanitra be famindrapo, ianao ilay Andriamanitra fitiavana, ianao ilay Andriamanitra ny hevitra ny fiainany zanak'olombelona hatramin'izay ka ho mandrakizay. Mbola nasehonao sy nampitanao tamin'ny zanakao malala ny fahatsaranao sy ny fahafenonao rehetra ary mbola napetraka ao atao anatinay ihany koa izany amin'ny fandraisanay ianao. Mivavaka izay Tompo miaraka amin'ny fanampiany fanahinao masina ankehitriny ninninona ary naiza Tompo hijoroanay ny amin'ny fiainanay manontolo dia aoko tanteraka atao anatinay fa manana ny zavatra rehetra izay, manana ny hery izay, manana ny fo vaovao izay, manana ny fanahy vaovao izay namoronanao ato anatinay mba ho tanteraka atao anatinay tokoa sy iainanay ny programa tsara avy aminao. Ny fanasitranana afaka ny horaisinay izany amin'ny anaran'i Jesosy. Nomenao anay ny fiadanana, nomenao anay ihany koa ny fanahy masina mba ahafahanay mifandray aminao dia makasitraka anao izay ampitsoroy ary velomy ato anatinay mandrakariva ny etaeta sy ny fiandrandrana ny amin'ny fikolokoloana ny zava-tsoa rehetra izay napetraka ao dia rainay mandrakizay anaranao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy velona sy masina ary manan-kira avy amin'ny Nazareta. Alleluia, amen. Makasitraka indrindra Pasteur Tomé, makasitraka indrindra ny amin'ny Andriamanitra sy ny amin'ny zavatra rehetra tamin'i Jesosy tao. Pistektsika an' Jesosy. Alleluia, alleluia. Mahazo toerantsika aminaran'i Jesosy. Tongontsika dia lasa raha vao tafiditra Pasteur Rodolphe tonga dia atsofokontsika izy na amin'ny firy aondreo aloha lohantsika. Ray masina aminaran'i Jesosy misaotra sy mankasitraka anao izay ny amin'ny
Ny amin'ny onction de guérison, l'onction de guérison, ny amin'ny osotry ny fanasitranana izay aparitaka ao amin'ny toerana l'onction de guérison que tu mets en ce lieu. ary mangataka aminao zay Jesosy io Et nous te demandons aussi, Seigneur, sy eo ambadiky ny radio ankeo dia mahazo ny anjara. que ceux qui sont à l'écoute de la radio reçoivent aussi leur part. Jesosy Kristy tompo fantatray fa transférable ary afaka afindra ny osotry ny fanasitranana. Nous savons, Jésus, que c'est transférable. L'onction de guérison est transférable. Ka injiriko ny tananao ambadiky izao radio zao amin'ny fanasitranana. Levez vos mains aussi, recevez la guérison, vous qui êtes à l'écoute de la radio. Amin'ny anaran'i Jesosy. Au nom du Seigneur Jésus. Amen. Amen. Raisoaryn'ny penina sy ny stylo tahaka ny mahazatra. Prenez votre stylo, comme d'habitude. Zavatra tenentsika dia hoe raha maka ohatra tsika ohatran'ny hoe conférencier any amin'ny université. Si nous prenons l'exemple des conférenciers dans les facultés, dans les universités, dia jereo tsara ny ny acclamation, jereo tsara ny fomba fandraisan'ny universitaire an'ilay izy. Et comment les universitaires reçoivent. Satria fantatry ny mpianatra fa ilainy. Parce que les étudiants savent qu'ils en ont besoin. Dia miazitra izy. Aussi, ils acceptent et se déplacer izy. Ils persévèrent, ils se déplacent, ils viennent. Tonga izy ary mahafoy fotoana izy. Et ils sont disponibles, ils viennent. Satria fantany fa le conférencier parce qu'ils savent que le conférencier, matoa izy mitondra conférence, s'il vient pour faire cette conférence, dia olona efa réussir, olona efa natanteraka ny zavatra ho tatarainy eo. C'est qu'il est reconnu et il sait de quoi il va parler. Amen. Amen. Fanahy masiny io mpampianatra io androany. C'est l'Esprit Saint qui nous enseigne aujourd'hui. Amen. C'est ce pasteur Adj androany raha hoe le pasteur et moi aujourd'hui, raha zay ny hoe orateur eto si nous sommes les orateurs aujourd'hui, dia mpanompotsy masoa ampelantanan'Andriamanitra, nous zay sommes des simples serviteurs devant Dieu, mais c'est l'Esprit Saint qui est dans l'œuvre. Nareo tahaka ny mpianatra à l'université, vous êtes comme les étudiants à la faculté. Si vous avez soif, si vous avez vraiment soif, vous allez recevoir votre part aujourd'hui. Pensez si Bill Gates était le conférencier. S'il est là, s'il était là, ce salle serait rempli. Parce que les gens savent que Bill Gates est un milliardaire. Et les gens veulent être comme lui. Milliardaires. Ils vont donc l'écouter, ils vont prendre une note. Quoi qu'ils disent, ils vont l'exécuter. Regardez votre voisin et adressez-lui. Dites-lui, j'ai honte devant Dieu. J'ai honte devant Christ. Nous avons tous, à un moment donné de notre vie, assisté à une conférence. Parce que ça nous a intéressés, donc on est venus. Et aujourd'hui, je suis content parce que l'école de guérison vous intéresse. Et vous allez recevoir votre part. Aujourd'hui, pour terminer, nous allons faire ce que Jésus a fait. Amen. Amen. Nous allons commencer. Nous continuons, nous avançons. Il faut avoir une foi pour recevoir la guérison divine. Nous allons voir les différentes étapes qu'il faut avoir. Premièrement, prenez note. Par la foi que vous recevez la guérison divine, c'est par la foi que vous recevez cette première étape. C'est donc recevoir cette guérison divine. Que vous soyez chrétien ou pas,
dokotera sy ny professeur sy ny chirurgien reny no miguérir anao. Auparavant, vous pensez aux médecins, aux chirurgiens pour votre guérison. Marina ve zany sa tsy marina aloha. Est-ce que c'est vrai ou pas? Fa rehefa niditra atao anatin'ny sekoly Mais depuis que fanasitranana ianao vous suivez l'école de guérison, dia nomeny fanahy masina antsika ny connaissance na ny fahalalana hoe Jesosy ny mpanasitrana fa ny olona misoigner. depuis que vous suivez l'école de guérison, vous avez compris que c'est Jésus qui guérit et c'est vous aussi qui prend soin de votre santé. Dokotera no mitsabo. Les médecins soignent. Mais c'est Jésus zay pensée zay zao zay fisaina zay pensée. dia renouveler ny fanahy masina atao anatin'ny sekoly tahaka an'izao. L'Esprit Saint a renouvelé cette pensée durant cette école de guérison. Si vous vous souvenez, un jour, on avait une école, lors d'une école de guérison, il y avait un tableau. Nous avons différencié ce qu'on appelait soin et ce qu'on appelle guérison. Ny zavatra hain'ny professeur en médecine tout ce qui est corps de médecin, en médecine et tout ce qui est corps médical, dia inona soin vita. Ils peuvent faire des soins. Rehefa tsy hainy rehefa satria tsy izy manasitrana dia tapahana. Ils font la chirurgie et ils amputent même parfois. Marina ve zany sa tsy marina C'est vrai ou pas? Fa ny guérison mais la tsisy guérison, zavatra tapahana. Il n'y a pas de chirurgie. Guérit, Jésus prend soin. Dia misy koa ny hita koa finoana faharoa teneniko anareo. Finoana manome fanasitranana. C'est la foi donne la guérison. La foi de donner. La foi de donner la guérison. La foi de donner la guérison. Finoana manome fanasitranana ho an'ny hafa zany tiako tenenina. Ah oui, la foi donne la guérison, c'est-à-dire de donner la guérison. Ça mitsy tena de donner. De donner. La foi de donner la guérison. Tenenina kaikinao zasy ianao afaka manome fanasitranana. Toi et moi, on peut donner la guérison. Tsy haintsika zao zany taloha na zazo ao no teninao fa tsy fantatro zany taloha fa ampianarin'ny fanahy masina tsika. Mais l'Esprit Saint nous enseigne. On peut le faire. Ka raha vao mbola resaka guérison divine zany tout ce qui est question de guérison, tout ce qui concerne la guérison divine, dia misy ireo finoana anankiroa ireo tena miasa. On a besoin de ces deux sortes de foi. Finoana mandray la foi qui reçoit dia finoana manome et la foi qui donne. Fa tsy misy guérison divine tonga fotsiny zao zany fa tsy maintsy misy nampiasain'Andriamanitra atao manome dia tsy maintsy misy nandraisana atao. Il y a Dieu qui utilise quelqu'un pour donner et après il le fait aussi de recevoir. Ty koa misy finoana anankiray ampahafantariko anareo ihany koa androany. Mifinoana je vais expliquer aujourd'hui. Mifinoana mitazona antsika ao anatin'ny hoe santé divine. La foi nous conserve dans la santé divine. Ao tsika. Nous sommes suivants. Tena kaikinao ve alohanao hoe vous êtes bien. Nresaka tsika momba ny guérison divine. Nous avons parlé de la guérison divine. Misy olona marary il y a quelqu'un qui est malade. Amin'ny alalan'ny puissance du Saint-Esprit. Par la puissance du Saint-Esprit. Fa ny hoe santé divine dia tsisy aretina intsony izy. Santé divine, c'est qu'il n'y a aucune maladie. Fa misy maintenance mais il y a une maintenance que le Saint-Esprit effectue. Prenez note. Tsy maintsy mila mainteniavana hoe on a besoin de maintenance. Tsy maintsy tahirizina. Oui. Tsy maintsy tahirizina koa le santé divine. Il faut entretenir cette santé divine. Averiko any amin'ny voalohany ianao raha marary. Je répète, en premier si vous êtes malade. Dia mila guérison divine. Vous avez besoin d'une guérison divine. Dia rehefa sitrana ianao quand vous êtes guéri, dia mila tehirizina le guérison divine. Vous avez besoin d'être maintenu dans cette guérison anaty santé divine ianao et après vous marchez dans la santé divine. Raha olona anankiroa zao ny hitako eto je vois deux personnes. Taty Vero dia Mamie Janine. Et Mamie Janine. Nisitran'i Jesosy tao anatin'izareo AVC zany. Quand ils avaient l'AVC. Sady paralysé ry zareo ils étaient paralysés. Eo zareo ho anareo izay any ambadiky ny radio tongava raha te hita azy dia mahareva olombelona. Venez si vous voulez voir les témoignages. Fa sady paralysé ry zareo ils étaient paralysés. No very saina
Et ils étaient aussi perdus, ils ont perdu la tête. Jésus leur a donné la guérison divine. Tadidiko tsara mihitsy ny nenjanina chaque fois izy mijoro avombelona dia misaotra foana ny fiainany satria izy remercier Dieu, qui rendait grâce à chaque fois que son état de santé s'améliorait. Amen. Satria hitany tsara mihitsy fa nitombo ilay fanasitranana. Elle a vu son amélioration. Zany hoe tsy nahazo guérison divine instantanément izy. Elle ne l'a pas reçu d'une manière instantanée, mais elle a vu l'évolution. Est-ce que c'est vrai? Voilà ce qu'on appelle maintenance. Jésus a dit concernant les 10 lépreux. Concernant il s'est adressé aux 10 lépreux. J'ai donné la guérison à 10 lépreux. Pourquoi il n'y a qu'un seul lépreux qui revient pour me remercier? Qu'est-ce qu'il a dit à l'un? Qu'est-ce qu'il a dit à celui qui est venu le dire merci? Qu'est-ce qu'il a dit? Souvenez-vous de ce qui est écrit. Allez avec cette foi, c'est sa foi qu'il a conservée. Il a maintenu. Donc on a besoin de maintenance. Ceux qui ont reçu une guérison devant la présence de Dieu, revenez dans la présence de Dieu parce que vous avez besoin de maintenance divine. Peu importe, quelqu'un qui a acheté une voiture neuve, qui n'a pas maintenance pour cette voiture. Vous avez vérifié l'essence, vous avez vérifié l'huile. Si quelqu'un ne l'a pas fait, levez vos doigts. Parce que vous savez qu'il faut prendre soin de cette voiture. Vous soignez l'extérieur de la voiture, l'intérieur. Vous devez passer l'aspirateur. Vous mettez même du parfum parce que ça peut avoir une odeur. Maintenance. À votre voisin, maintenance. On se doit de le conserver, d'en prendre soin. Ce fait-là, il faut le maintenir, il faut le préserver. Amen. Santé divine, il faut le préserver. Vous avez pu avoir une guérison divine. Mais vous avez reçu et vous êtes parti. Vous ressemblez aux 10 lépreux. Il y en a qu'un qui est revenu dire merci. Ça peut être ce cas-là. La lèpre s'était arrêtée. Mais celui qui est revenu totalement et repoussé. Possible, son état est certainement évalué. Je répète, il y a aussi une foi pour la maintenance. Maintenance de la santé divine. Présence de Dieu et la parole de Dieu. Psaume 107:20, Salam 7:20. Psaume 107:20. J'ai envoyé ma parole pour les guérir. Quand vous lisez le psaume 103, mon arbre bénit le Seigneur. Parce qu'il nous guérit de toutes nos maladies. Prenez note. Exode 15:26, c'est ça? Exode 15:26. Exodosy toko 5:25. Qu'est-ce que dit? Reny aretina rehetra hitanareo tany amin'ny Égypte reny les tsy mahazo anareo. maladies que vous avez vues en Égypte, ça ne vous arrivera plus. C'est ça. Jésus vous préserve de tout mal. Amen. Amen.
anatin'ny école de guérison tsika zao tenenaka akinao anatin'ny école de guérison tsika hoe ampianarin'ny fanahy masintsika Le Saint-Esprit nous anana finoana avoir une foi. azafady tari amin'ny fanahy masintsika avereny tari amin'ny fanahy masintsika L'Esprit anana Saint nous finoana conduit à avoir une foi, anana finoana Andriamanitra avoir une foi en Dieu. satria zao voalaza ao anaty baiboly Parce que la ny Bible zavatra dit rehetra ain'Andriamanitra toute chose est fait. Dieu sait toute chose. rien n'est impossible à Dieu Rien n'est impossible à Dieu. ary ny zavatra rehetra hainy mino À tous ceux qui ont la foi, c'est tout faire aussi. rien n'est impossible Rien n'est aussi zany impossible à aussi ceux à ceux qui qui ont la croient. foi en ceux Rien qui n'est ont la impossible à foi ceux qui ont la foi. an'izay manana finoana Rien n'est ka sy impossible à maintsy ceux qui ont ndraikinao la foi. manana an'izay finoan'Andriamanitra zay ve ianao hoe Avez-vous cette foi? raha tsy Est-ce manana que ianao a mazava aminao le fampianarana androany Si vous ne l'avez pas, l'enseignement est clair aujourd'hui. amen Amen. misy koa ny finoana ozy isika teo a Il y a un autre genre de napetraka Andriamanitra ao anatintsika que Dieu a mis en nous mba azotsika an'izay fananantsika na ny héritagentsika pour que nous ayons notre héritage pour notre corps. Pour Romains 8 Romains 8, Romains 8 verset 11 verset 11. fa mifanan'Andriamanitra io izy dia napetrany ao anatsika Parce que l'Esprit de Dieu est en nous. raha ohatra ka io nofontsika io mety maty Que si notre corps peut mourir, dia io fanahy io a mamerina ny aintsika sy mitazona ny aintsika ho velona indray remet notre vie. hoe mamerina ny aina zany mamerina ny aina ao Renouvelle anatsika notre vie. indray Renouvelle notre Amen. vie. androany a io fanahy masina io te hikasika anao androany Cet Esprit Saint veut te toucher aujourd'hui. Reçois-le. Amen. raisy note indray ataovy Prenez petit note a encore une fois. Mettez un petit A. misy ny olona mino ny tenin'Andriamanitra Il y a des gens qui croient en la parole de Dieu. fa rehefa nomena n'ity verset izy mena n'ity verset ity Et izy quand a on leur donne ce verset, dia azo ny hoe ils ay comprennent efa voavidiny Jesosy efa voapaye daholo kay a que Jésus a tout payé. ny momba ny tenako Tout ce qui me concerne. momba ny tenako nofo Ah oui. Que Jésus a déjà tout payé concernant mon corps. Amen. Ma vie. Oui. dia tenenindray ny eo akaikinao sady mba atonga atsika tsy atoritory Et pour tenenina que akaikinao nous tenenina endormions akaikinao pas, hoe nous assoupissons pas. ny evanjely hoe L'évangile, tsy momba ny fanahinao fotsiny l'évangile, c'est pas seulement pour ton esprit, fa momba ny fanahinao hoe c'est pour ton dia esprit. momba ny famonjena ny ainao tsy latsaka ny C'est pour adavaka aussi te sauver ton âme, oui. dia famonjena ny nofonao ihany keo Et hoe c'est pour préserver aussi ton corps. androany zany tsika tsy miresaka momba namina sy esprit fa tena Nous ne parlons nofonao pas mihitsy d'esprit fanasitranana et nofonao io d'âme mihitsy aujourd'hui, mais c'est vraiment de la guérison Reste-note, de ton corps dont on parle. Ésaïe 50 verset 6 a Prenez avereno tsara note encore. Ésaïe 50, verset 6. Esaïa toko fahadimapolo andiny fahenina efa haintsika io a teo Jesosy mipaye an'le izy Jésus l'a payé à ce moment-là. Esaïe a toko Ésaïe fahadimapolo andiny fahenina 50, verset 6. dia mifacture nahazony azy a Esaïe 53 verset 5 La facture par laquelle il l'a payé, on le retrouve dans Ésaïe 53, versets 4 à 6. 5 à 6. oui oui dia zay ozy izy pasteur aja teo hoe rehefa Parce mandray que an tu nous as Jesosy dit tout ianao à a l'heure, quand nous recevons Jésus-Christ, dia misy package il y a un package. mila fantatrao hoe Tu dois inona savoir inona ny zoanao quel est ton héritage. ka aza ataonao tsinitsinina mihitsy ny ara Ne nofonao prenez pas à la légère votre corps, ce qui concerne votre corps. fa na ny aretina rehetra ary a Toute tia nosotrana maladie, ils veulent guérir. amen Amen. petit b Petit b, misy nay ny olona il y a des gens, tsy ampy finoana izy ils manquent de foi. hoe afaka sotran'Andriamanitra Que eo ny Dieu eo peut le guérir tsy manana instantanément. finoana izy Ils ne croient pas non plus ny amin'ny tenin'Andriamanitra satria tsy sur la fantana parole de Dieu. dia miteny indray ny tenin'Andriamanitra Et la parole de Dieu lui dit, Jacques 5:15 Jakoba toko fahadimy andimy fahadimy ambin'ny folo Jacques 5,15. Jakoba toko fahadimy andimy fahadimy ambin'ny folo tonga dia vakiko le izy en français sy en malgache naran'i Jesosy et la prière de la foi sauvera le malade et le Seigneur le relèvera s'il a commis des péchés ils lui seront pardonnés ary ny fivavaka ny finoana dia hamonjy ilay marary zany hoe mamonjy marary zany dikany hoe famonjena amin'ny marary famonjena amin'ny vatana fanasitranana raisinoty
Ny antsoina hoe amonjy ilay marary dia manala ny rofo izy, manala ny aretina ao anatin'le vatana. Du corps. Vous dites, la prière de la foi sauvera le malade. Dikany hoe sauvera le malade. Ataoko ilay izy amin'ny teny frantsay satria mety sarosarotra. Ny antsoina hoe misauver le malade dia misauver an'le corps amin'ny toute espèce de maladie. Zany hoe esorony ongotana mihitsy le izy. Zay ny antsoina hoe misauver ny malady. Ongotana le maladie. Arracher la maladie. Ao tsika. Pour guérir la malade. Misy ihany koa fomba anankiray hoe il y a une autre manière azon'le olona zany io zany le prière de la foi. La personne peut comprendre. Raha ohatra izy zany ka tsy ampy finoana, raha tsy ampy finoana izy dia premièrement zany la prière de la foi. De foi, c'est premièrement il faut faire les prières de la foi. Dia faharoa ka anankiray deuxièmement ametrahanao tanana izy dia il vient poser la main et il guérit. Marc 16:18. Marc 16:18. Marc toko faina ambin'ny folo andimy fahavalo ambin'ny folo. Marc 16:18. Marc toko faina ambin'ny folo andimy fahavalo ambin'ny folo. Marc 16. Et ils poseront les mains sur les malades et ils se porteront bien. Même se porter bien, ils seront guéris. Amen. Tenez le sitrana. Guérir, c'est que la maladie s'en va. Il n'y a plus de maladie. Il n'y a plus de maladie. Derrière, il y a une foi derrière. Il y a des gens qui disent parfois, je le dis de manière directe, si tu n'as pas la foi, Jésus ne te guérit pas. Mais moi je te dis, il y a une part de vérité, mais une part de fausse. Là où on peut se tromper, nous allons en parler maintenant. Parce que Jésus, s'il aurait attendu la foi de Lazare qui était déjà mort, il ne serait pas ressuscité. Est-ce que vous comprenez? C'est ta foi qui t'a guéri. Ce cas exceptionnel, Ce sont des cas exceptionnels. Les personnes dans les rues que vous rencontrez ne sont pas obligés de croire en Jésus-Christ. Tu ne peux pas guérir sans la foi en Jésus-Christ. C'est à ce moment-là qu'il va comprendre. Accepter Jésus. Quel est votre foi? Est-ce que vous avez forcé avant de lui imposer la main, vous allez croire ou non qu'il est ou non la foi. Mais vous avez la foi. J'ai la foi, je vais imposer la main. Et la personne reçoit une guérison. Il y a deux positions que nous maintenant voir aujourd'hui, si le temps nous le permet. Amen. Nous pouvons recevoir une guérison divine. Nous allons développer ce. Il y a beaucoup d'assemblées qui peuvent penser que des miracles sont passés. Les créations, c'est passé. C'est révolu. Tatinour, je vois Tatinour présente aujourd'hui. Elle a déjà en Jésus-Christ, elle a déjà reçu Jésus. Et la première fois on s'est vu, Jésus a recréé son cœur. Un professeur qui l'a suivi pendant des années, au moins 8 ans, entre 19 et 20 fois, tension. Sa tension artérielle était entre 19 et 20. Elle était vivante.
Parce que ce qui nous a tristé, c'est qu'elle fait des efforts, elle était fatiguée. Elle avait 5 sortes de médicaments qu'elle devait prendre toute sa vie. Et la parole de Dieu, tu dois le consommer toute ta vie aussi. Là, c'est un enseignement du Saint-Esprit. C'était une école, c'est lors d'une école de guérison. Tati Lourd n'avait pas le temps de m'expliquer. Tati Colombe qui l'a rencontré en métro, tram. Chez Carrefour. Des malgaches qui se voient. C'est comment on va entraîner Tati Lourd. Il n'avait même pas le temps d'expliquer qu'elle avait une maladie de cœur. Fa nisy parole de connaissance tam'izay il y a une parole de connaissance qui disait flux sanguin même le flux sanguin tension la tension artérielle réguler Jesosy am'izay le izy Jésus va réguler la tension artérielle. De lesona tam'izay ihany koa hoe et la ten'Andriamanitra manasitraka là aussi disait que la parole de Dieu guérit. De tsy niteny izy tsy niteny Tati Colombe izy tsy niteny anazy Tati Colombe au pasteur. Rehefa nody tany an-trano izy dia hoy izy chez elle. Za mino. Moi je crois quand elle est je crois et je ne prendrai plus de médicaments. Elle est là maintenant. Elle ne prend plus de médicaments. Miracle la création, les professeurs nanaraka azy pendant 8 ans. Le professeur qui l'a suivi pendant 8 ans. Manana cœur de jeune fille. Elle a dit qu'elle a un cœur de jeune fille. Cœur de jeune fille. Aujourd'hui, ayez la foi. Amen. Amen. Quel que soit si Dieu a mis l'appendice, c'est que Dieu l'utilise pour quelque chose. Le monde ne sait pas quoi en faire. S'il y a une maladie, il passe par la chirurgie. Si quelqu'un est opéré du rein, revenir, oui, ça redevient neuf. Mais on a peut-être coupé votre intestin. Ils vont revenir selon Dieu l'a fait. Amen. Miracle de création, parce qu'il y aura un miracle de guérison, un jour de création. Miracle de création. Amen. De création. Est-ce que vous croyez en cela? Si vous croyez, vous allez on peut recevoir la guérison. C'est votre foi. Vous pouvez recevoir en tout moment. Recevez. Vous pouvez recevoir. Recevez. Jean 5, nous allons pas lire ici, mais vous prenez note dans Jean 5. Jean 5 vous allez voir que Jésus est passé par le lac de Bethesda. Il y avait un monsieur qui était là pendant 38 ans. Il cherchait la guérison. Il y a des moments où les anges touchent l'eau. Ceux qui rentrent dans l'eau. Donc il faut reprendre note. Le monsieur était quelqu'un de persévérant. Mais la foi lui manquait. Jésus arrive. Parce que Jésus est la guérison. Verset 6, Jésus lui pose la question, est-ce que vous avez envie de guérir? Plusieurs fois je l'ai dit au travail. J'ai la crève. Il y en a qui disent j'ai la crève. J'ai la crève gastro. J'ai la gastro. Na grippe. Ou la grippe.
teo sitrana va ianao avy aty dia vao maika dis, est-ce que vous voulez guérir? Venez. dia anontaniako ny ampitsony iny a Je le demande le lendemain. raha ohatra ka mbola tsy sitrana dia mbola teneniko any avy aty S'il n'est pas encore guéri, je lui dis viens. mandra-patongany a hoe sitrana Ils guérissent. fa ny akabeazany a tena une fois dia vita dia ray nanto Oui, mais la plupart, une seule fois, c'est fini. Ils tenenina guérissent. akaikinao hoe za mino nefa hoe lazany tena koa hoe mino Je dis que je crois. nefa ny mpira zany metra tanana ohatrany tsy Mais sitrana combien de fois m'a imposé la main et je ne suis pas encore guérie? olona tsy mino daholo reo nametrahana tanandreo a nahazo Les gens que, Des- sur lesquels Vonaka, j'ai imposé Jesús, la main, fa malaza mihitsy ao ampiasana mais ils ont reçu. zao ohatra efa fantatra zalao ampiasana Les hoe gens pasteur de mon travail, Dia ils savent que je suis lasa fantatra pasteur. zalao ampiasana farany hoe pasteur Ils savent que satria je suis rehefa hoe pasteur. misy marady izy t'inquiète pas ozy izy Quand t'inquiète il y a pas quelqu'un de malade, matsele marady zany ils t'inquiète disent, pas ozy celui izy qui est il a pas malade, peur t'inquiète pas, il n'a pas peur. dia oui dia mikanye tokoa le izy Et oui, et il gagne. Et misy fahavelona rehefa avy eo mbola miteny ils guérissent. zay zavatra zany tena Il y aura un témoignage tout à l'heure. étonnant le izy C'est étonnant, mahagaga le izy satria ça m'étonne. mivavaka amin'ny olona tsy mino indray a Parce que quand on prie, ahitana guérison instantanée prions pour quelqu'un d'incrédule, nous noho voyons ny des olona guérisons milaza fa instantanées mino par rapport à des guérisons à des Instantanées. instantanées. amen zay mihitsy le izy ka misy an'izay pauline zay zao vao nitantaraiko Il y izy a izy le menatata cas de amin'ny Pauline herinandro aussi, il y a Pauline, zay. cette semaine. collègue C'est un collègue, c'est un collègue. za zany miasa amin'ny ordinateur dia eo Quand je amin'ny travaille sur somiako l'ordi, misy an'le hitanao misy an'le le gel souris, reny il y a le gel côté satria zay atao valo eo Nous eo sommes eo 8 heures au io travail. izy efficace fe io izy izy fa zaho izy Et misy Pauline me pose des tendinite questions, j'ai une tendinite. au fait tsy tendinite C'est fa pas une tendinite en fait, mais ohatrany hoe malformation moa zany c'est zareo une malformation. hoe les tendinites les tendons eto a mifampisievose Se chevauche. lefa ny tokony hitanareo ty le parallèle misy an'le Ça doit être anakiroa parallèle parallèle. Si vous eny regardez anazy votre paume de misevose votre main, elle, io rehefa ça vao se hiver ny chevauche. andro a Quand c'est l'hiver, dia marary daholo ny elle a nerf ray une amanontolo douleur. satria nienjana le tendon Parce que le tendon, dia mifampikasoka dia ohatrany hoe misy frottement dia marary il y a un frottement et le tendon se lui fait mal. dia za ry tsy mivonona koa raha isan'andro hoe ohatsaiko Moi, hoe je raha me mpitsy prépare metrahako tanana pas, je ohatr'ohatr'izany prépare pas Fa tamin'izay tout agaga be io mais zany. ce jour-là, j'étais tu veux être guéri leo a Je lui ai posé la question, tu veux être dia guéri? zao ny zavatra atao anatiny izy Et Pauline a répondu, ah, quoi ozy izy quoi? tu vas me sortir ta bourde de cristal aveo ozy izy Tu vas me sortir ta non boule non de non cristal. Non, Je vais non, prier pour toi, ouais. Je vais prier pour toi. dia teneniny akaikinao tsy vavaka lava be Il ne faut pas une Tiens, longue ma prière. fille, Il Jésus. faut pas une longue tonga dia prière. nalaiko ny tanany dia Je l'ai pris mivavaka sa teo a main, j'ai pris sa main, j'ai prié, roako ny devoly a j'ai chassé zay les ao esprits ambadika malins. satria tsy maintsy misy devoly foana ao Parce ambadika que na titsika na derrière, tsitsika il y a toujours des esprits malins. dia ny delie izy a Je l'ai délié. dia nysaseko zany J'ai le maladie chassé la dia maladie. tsy niteny izy teo leo a Elle tsy n'a rien niteny izy dit teo sur leo le champ. vous za reçois ta guérison Mais je lui ai ok dit, reçois ta je guérison. crois en Elle toi m'a ozy répété, izy ok. tsy mety miteny mihitsy izy oui je crois en Jésus Et elle ne le dit jamais, mais Et- je lui dis que je crois en Jésus. dia nandeha teny ny journée za Les jours passent. dia niara tafody tao anaty train zay ny arivan'iny tsy fananina Enfin, la journée se passe et on rentre et on se retrouve. dina dans moa le izy train. nareo nitsavatra ny trano Ce nanantona qui izy s'est passé, elle est venue me voir. dia ozy izy Elle m'a dit, est-ce que c'est normal ozy que c'était brûlant ozy izy ta main est-ce que c'est normal que ma main était brûlante? non ta main ozy izy Ta ma main, main oui. La main du pasteur était brûlante. dia hoe za hoe zay hoe le fany masina mikasika anao C'est le fait de l'Esprit Saint. C'est dia hoe l'Esprit Saint tsy qui te déjà dit ozy izy je crois pas Il a Déjà, dit, tu seras là, répété, ça va pas, mais nous, tu vas je t'ai vous déjà dit, je ne crois pas. hiversika zao tenena akaikinao mbola hiversika zao Nous sommes encore en hiver. ny ampitsy mihitsy hitako tsony le atel voninahitra an' jesosy Le lendemain, j'ai pris de la tête. instantané avy reny hoe instantané Instantané. teo aloha eo Sur le champ. ampianarin' jesosy sika hiasa ohatr' zany a za koa le tsy nahay ohatr' zany tao nous apprend à travailler de cette façon. fa napesa Avant, je ne croyais pas, enfin, je ne faisais pas non plus. famposen'ny fanahy masina Mais hoe l'Esprit Saint m'a zay poussé. inonao ary a avoay am'izay Ta foi, enfin, utilise ta foi. hitanao zay le miverina any amin'le conférencier teo a Je reviens au début.
Bill Gates tsy afaka itenenao mihitsy, tsy afaka hanoro lalana anao mihitsy mba hipoaka amin'ny business-nao raha tsy efa mipoaka aloha anazy. Le cheminement. Ah oui, Si lui, il n'est pas arrivé déjà conscient. Ao tsika. Vous Afaka suivez? manao tsika. Ao, ok. Misy zany hoe ty Pauline ty zao a, Pauline, olona par laza exemple, fa tsy mino Christine fa nahazo elle guérison sait qu'elle est instantanée. incrédule alors qu'elle a reçu la guérison. Be tamintsika reto a, Nombreux d'entre laza nous famille. Ndraindray disent laza que nous avons ndraindray la foi, tantara disons que nous avons baratany, la foi. Ils peuvent même dire, raconter des balivernes. tantara baratany, Oui. be resaka. Nous Ça pouvons mine. dire des baratins. Za mino an Jesosy, Je mino crois fony en guérison divine. Jésus, je crois en la guérison Teneno divine. akaikinao hoe ay, cherchez l'erreur. Cherchez l'erreur. Efa hitanao izy a, Tu l'as déjà vu, efa hitanao izy fa reraka. tu le vois déjà Hitanao izy fa fatigué, misofrire. tu le vois souffrir. Dia au lieu de tonga dia miteny Au miavoe lieu hoe de marary a, tout de suite qu'elle est malade, inona no tokony atao a, qu'est-ce que je dois faire? dia izy indray no miteny mampahery amin'ny paster izy, bien sûr mampahery azy izy. Mahery Jesosy, sitrana. Elle dit, Manasitrana Jesosy, Jésus oui, amen ianao a. Jésus est puissant. Fa tsy teny aminao le izy, teny akaikinao Mais izay il le ne dit erreur. pas. C'est là Na l'erreur. tokony hiteny aminao le izy hoe mba ho hiteny amin'ny hafa ihany koa. Teneno akaikinao e. On doit le dire pour que ce soit vu par les autres. Tenendreny akaikinao électrochoc hoe. Électrochoc. Tsika tsy tonga hoe tsika hicritiquer hein. On n'est pas venu pour critiquer. Fanahy masina tsy micritiquer fa fanahy masina micorriger. L'Esprit Saint ne critique pas, il corrige. Micorriger izy. Satria misy certaines choses tsy maintsy mila correction. Parce que certaines choses ont besoin d'être corrigées. Estera zao efa manoratra A, B, C, D, E, F hatrany Et Z. c'est écrire A, B, C, D, E, F Fa maintenant. raha tsy tsinao izy a, hoe tsy maintsy ao Mais si tu la anatin'ny corriges pas, ligne reto, Que ce dia ho soit ratsy écrit soratra dans be les, io zaza. entre les lignes des interlignes, elle va mal écrire. Satria fantany hoe Parce zary qu'elle sy sait- ny mamany a mahay lavitra noho Moi izy. et sa maman, Ah, nous tsika. savons mieux que Ao azy. nous pouvons la Dia diriger. teny andrany eo akaikinao aza monsieur comporter ohatry ny incroyant ntsona. Ne vous comportez plus comme des incroyants, des incrédules. Teto nisy incroyant anankiray izy isika Il y teo amin'ilay Jean 5. avait un incroyant dans Jean 5. Ohatry ny mihitsy le kristiana sasasasany. Jesús ianao ce monsieur à cette personne. Tantara indray Jesosy hoe misy anjely manao an'izao dia izay mikitika voalohany an'io Déjà, dia est-ce que tu veux être guéri? mampahery an'i Jesosy Lui, izy. il raconte ce qu'il s'est passé. mino la Jesús situation. izy. Il ne croyait pas en Jésus-Christ. Tsy mino amin'ny Jesosy izy hoe Il ne croit pas en sa fa manino personne. Jesosy miteny hoe te ho sitrana va ianao. Pourquoi Jésus lui pose cette question? Zao nefa vao mafaly. Mais la bonne nouvelle, c'est que Rehefa niteny Jesosy ny zaran'ilay fanasitranana, quand Jésus a Oui. parlé et qu'il a, mitsangatsangana dia batao fandrinao tena niny et qu'il a dit, ny obéir izy. oui, relevez-vous et prenez votre lit, ils ont obéi. Ny obéir izy. Ils ont obéi. Zay zavatra hoe tena takinana Parmi amin'ny les guérisons kristiana que azy. Jésus a fait. Donc nous Les demandons Pauline, à ce que il n'y a les dit. chrétiens soient ainsi. Tsy nahavita nanao an'izao le tanana. Tsika rehefa La meta Pauline tanana ne pouvait pas asa bouger raha sa taditanareo tsara. Rehefa audasy miheny Jesosy Mais antsika c'est rehefa l'audace tenona que akaikinao. Jésus nous a donnée. Tenona akaikinao mila manana audasy ianao. Nous devons avoir l'audace. Raisinao audasy a tsy Audace, prenez angatahana. note. Audace, on ne le demande pas. Fa ny audasy a fanehoana ny finoanao. L'audace, c'est démonstration de votre foi. Zay mihitsy mila démontrenao le izy. C'est la démonstration de votre foi, l'audace. Rehefa nianatra tsika ao amin'ny Esdrasy a tamin'ny resaka hoe resaka jeûne prière. Quand on a parlé du Dia jeûne nisy fotoana prière, Esdrasy a il y a des Ezra. moments où Ezra. Ezra plutôt. Esdras izy amin'ny français fa Esdras en Ezra français, izy oui, amin'ny oui. teny Ezra gasy. en malgache, mais Esdras en français. Dia jereo nisy fotoana izy nitory tamin'ny mpanjaka hoe ny Andriamanitra hoe zao zao Il zao a zao dit zao au zao roi zao que zao. notre Dieu était voici. Tourisme, Comme hein? ça, oui, comme ci, comme Dia ça. nisy fotoana zareo tsy maintsy handeha niala Et tao il y a un moment où Babilona il dia ho devait any partir Jérusalem. de Babylone pour aller à Jérusalem. Dia voakaikitra tao anatin'ny fony Esdras Et il a senti dans son cœur, un passement de son cœur, misy zavatra grave be tsy maintsy il y olona a lova quelque aminay chose de nefa grave. nomenatra andeha ho any amin'ny roi hoe Ils itenina vont hoe passer sur un miogarde moment zay. difficile, mais il avait peur d'aller voir le roi pour Ezra. lui donner de l'aide, Ezra, demander oui. de l'aide. dia zao nefa ozy izy lasa izy ny jeûne prier Il a jeûné, il a prié mba hahatonga ny tanan'Andriamanitra ho marina. pour que la main de Dieu s'étende sur eux, Confirmer la parole de Dieu. pour confirmer la marne parole de l'izy. Dieu. Et ça a été
Alléluia. Exaucer. Ohatra hoe audace tsy maintsy anananao Il zany. faut avoir l'audace. Amin'ny manaraka rehefa marary La prochaine fois, quand vous serez malade, dia tonga dia tsory hoe tsy manam-pinoana hoe tsy ampy il finoako. faut mieux le dire tout Bon, de suite. si- J'ai pas assez de foi. Na tonga dia tsory hoe Ou bien vonjeo amin'ny tsy finoako koa. venez Teny à mon hoe secours. Venez à Léo, mon petit secours. flou, quoi. Venez à mon secours. Fa aza se justifier. Je suis incrédule. Aza Ne lahatra vous tsony justifiez verset pas. biblique hoe paster zany Oui, ianao ty verset ne 6 vous verset citez 10. pas des listes, ne donnez pas des listes de versets bibliques, mais dites la vérité. Fa avoueo les faiblesses raha ohatra Avouez ka votre misy. faiblesse. Ao tsika. Aza misapoy amin'ny finoan'ny olona tsony. Ne vous appuyez pas sur la foi des autres. Fa miapui avy ianao amin'ny Jesosy amin'ny finoana amin'ny Jesosy. Appuyez-vous sur la foi en Jésus. Amen. Amen. Aka ohatra anankiray indray tsika Je vais Namana. prendre un autre exemple. Naman. Namana dia fantatsika tsara fa Naman, nous savons, capitaine ny armée c'est syrien un izy a. capitaine de l'armée syrienne. Dia lépreux izy a, Il mitady était, Élisée il était prophète. lépreux et il cherchait le prophète Élisée. Syrien izy a, Il est syrien. fa nakany Israël izy Il satria était en lépreux. Israël parce qu'il était Ah, tu sais lépreux. Il est allé en Israël Rehefa parce tonga qu'il tany était amin'ny lépreux. rehefa tonga rehefa se rendre rehefa tonga tany amin'ny tranon'ny profeta Élisée any izy a. Quand il est arrivé chez Élisée, Amin'ny maha capitaine de l'armée azy a. comme il est capitaine de l'armée, Afaka ny imposeny eny e. Afaka ny teny izy hoe maramila andana live. Élisée ho eto aty ihany. il pouvait imposer, enfin dire à ses soldats d'aller chercher le prophète Élisée et il l'emmène vers lui. Fa nanana finoana izy. Mais il avait Fahapahana la finoana. foi. Aisinao ty. Nanana fahana finoana izy a. Il Ny se déplacer any izy tonga tany amin'ny prophète. l'a conduit à se déplacer jusqu'au prophète. Zavatra roa ny tsy Il y a tranon'Andriamanitra deux taminy. choses que Dieu a guéri. Les lèpres La lèpre des cœurs hautains. et le cœur hautain. Nananavinavim-panahy be Parce qu'il iarainy. était fier. Zay mihitsy Orgueil. satria fiera be izy. Za tena olo mpanjaka za Je za suis za un za za. homme du roi. Il Bah, avait les vraiment photos cette lèpre, fierté, izy, hein. cet orgueil. Mais quand il était atteint Tsy de la lèpre, mahery noho lèpre izy. il était abattu parce que la lèpre était plus fort que lui. Amen. Amen. Fanasitranana amin'ny voalohany le cœur hautain tsy mivoaka Elisa. Oui, pour guérir le cœur hautain, Élisée n'est pas sorti. Fa ny serviteur Il a envoyé son no serviteur nirahana dia mitondra qui- vahaolana faran'izay tsotra. et le serviteur a donné une solution très simple. Inona le izy? Andalo ianao milomany mipito any amin'ny rano Jordana. Et allez vous baigner, vous plongez 7 fois dans l'eau du Jourdain. Teny indray ny eo akaikinao Dites à votre fanasitranana voisin, hoe guérison, avy ireny fanasitranana guérison. tsisy dikany amin'Andriamanitra. C'est très simple pour Dieu. Capitaine ana armée syrien izy a Il est capitaine de l'armée nandresy syrienne foana qui a toujours gagné Fa lavo teo anatrehan'ny ses lèpre. adversaires. Mais il était abattu parce que... nefa le nefa lèpre, noentiny teo anatrehan'ny prophète Élisée le lèpre Mais quand il l'a emmené auprès du prophète Élisée, tsy hiady be akory a il n'y avait même pas un combat. fa milomany mipito. Oui, il savait. Il Hitanareo fallait amizay plonger le 7 différence fois. an'le Vous voyez le ady nofo sy le ady mpanahy. le combat de la chair et on peut dire la résistance de l'esprit. Teneny eo akaikinao wow tsotra amin'ny Wow. Jesosy hoe Simple pour Jésus. maro zany tsotra amin'ny Jesosy ny fanasitrana. C'est simple pour Jésus de guérir. Na marary hatrany an-tampon-doka hatrany am-paladio Même ohatrany si Job vous ary avez ianao une misy ulcère a. maladie, comme Job l'avait un ulcère qu'il atteint de la tête aux pieds. Bakeo ny tantaran'ny Job a. Lisez l'histoire de Job. Fa rehefa miverina tamin'ny finoanan'Andriamanitra izy Quand il est revenu à Dieu et qu'il a cru en Dieu, dia nanino mbola nisy ulcère il tafajanany n'avait plus d'ulcère. tsy hatrany an-tampon-doka hatrany am-paladio mivolaza nisy ulcère fa rehefa miverina tamin'Andriamanitra izy a hatrany an-tampon-doka hatrany am-paladio Mais tsisy quand il est teny hoe revenu à tsisy. Dieu, ça a disparu. Androany eto resaka ny azo fahefana amin'ny ara-maherin' Jesosy niny naretina mbola amin'ny tarazoka amin'ny anara-maherin' Jesosy a miala daholo. Je prends toute autorité sur Ongoto toute anatrany amin'ny foto amin'ny aretina anara-maherin' Jesosy. j'arrache toute maladie. Amen. Que ce- Ao zay Amen. efa atao antsika bebe kokoa androany a Nous allons nous concentrer ny amin'ity hoe afaka manome guérison ty koa. sur ce fait aussi que peut donner la guérison.
Je vais prendre un exemple. Paul. Paul ao amin'ny acte 14, 7 à 10. Acte 14, 7 à 10. Asan'ny apôstôly toko efatra amby folo, andiny fafito ka hatramin'ny fahafolo, tonga dia vakiko aminaran'i Jesosy. Acte 14, 7 à 10. Asa toko efatra amby folo, andiny fafito hatramin'ny fahafolo, aminaran'i Jesosy. Et là, ils prêchèrent l'évangile. Il y avait assis un certain homme à Lystre, perclus de ses pieds à estropiés, étant infirme depuis l'utérus de sa mère, qui n'avait jamais marché, surligne infirme depuis le ventre de sa mère. Verset 9, celui-ci entendait parler Paul. C'est là, hein? C'est là, hein? Quand il y a une prédication, il y a une foi qui suit cette prédication. Et cette foi, la foi vient de la parole. Et la parole vient de Christ. Amen. Amen. Vous êtes sauvés. Dans la parole de Dieu, c'est parce que vous aimez écouter les prédications. Si vous avez reçu une guérison, si vous voulez avoir la santé divine, vous devez nourrir la parole de Dieu pour la conserver. Vous suivez? Ça, c'est une chose. Celui-ci entendait Paul. Paul, il était en train de faire quoi? Il était en train de prêcher l'évangile. Qui le regarda fermement et percevant qu'il avait la foi pour être guéri, dès d'une voix retentissante, tiens-toi droit sur tes pieds. Il en a tombé Paul la tête. Paul ordonna. Il a intercédé pour le paralytique. Il en a tombé le paralytique. C'était pas fournis. Il y a des gens qui sont déjà prêts à recevoir la santé divine. Est-ce que vous êtes prêts pour recevoir? Est-ce que vous voulez avoir la santé divine? Est-ce que vous voulez vivre de la santé divine? Sa santé divine, c'est qu'aucune maladie ne peut vous atteindre. Izy nary amin'ny Paul no toroteny ary Paul no nibanjina azy mafy ka nahita va manampononosy trano io dia niteny Paul hoe mitsangana ianao a. Paul a dit, dia nitsangana. Nefa nle surligné antsika teo a. Nous avons surligné. Infirme depuis l'utérus de sa mère et qui n'avait jamais marché. Tsy nila nanao tata zany izy hoe datoritsy andana atao tata. Fa tonga dia nasady nahainy joro a, tonga dia nahainy andeha, dia nahainy saute a. Il sauta et il marcha aussi. Il marchait et il sauta, comme vous le voyez. Ahita an'izany tsika manomboka amin'izany. Satria fa ny masina efa mipromettre antsika fa ny amplifie ny ministère antsika amin'ny signe sy prodige a sy miracle. Amen. Teritsika ohatra faharoa. Deuxième exemple, Pierre et Jean. Acte 3, 6 à 7. Acte 3, 6 à 5. Asan'ny apôstôly toko fahatelo andiny fahaenina sy fahafito. Jereo tsara. Acte 3, 5 à 7. Petera sy Jaune dia fantatsika tsara fa mpianatry Jesosy. Jean étaient des disciples de Jésus. Mpianatry Jesosy surligne mihitsy mpianatry Jesosy antsoina hoe mpianatry Jesosy dia nianatra tamin'ny alalan'i Jesosy mpampianatra. Et auprès de Jésus qui était leur enseignant. Nanana Jesosy izy zany ho mpampianatra azy. Ils avaient Jésus comme enseignant. Fa ny masina mbola mampianatra antsika tahaka izany androany amen. Mba ahafahantsika manao tahaka nataon'i Jesosy. Comme Jésus l'a fait. Verset 6. Verset 6. Alors Pierre dit, je n'ai ni argent ni or, mais ce que j'ai, je te le donne dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Lève-toi et marche. Qu'est-ce que Pierre veut dire? Ni argent ni or. Satria ny fanasitranan'ilay dokotera raha nandinika tsara sika ny tantaran'ilay vehivavy na raha 12 taona dia mila argent sy or mba azona soin. Parce que quand on va voir le médecin, nous avons vu le cas de la femme malade. Il a besoin d'argent et d'or. Pierre a dit, j'ai pas d'argent à te donner, j'ai pas d'or à te donner pour que tu ailles voir un médecin. Mais ce que j'ai, je vais te le donner. Chez Jésus,
Lève-toi. Mitsangana ianao Jésus. Lève-toi. Mitsangana ianao Jésus. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareth. Au nom de Jésus, de Christ de Nazareth. Et au nom de Jésus de Nazareth, lève-toi. Nous allons faire un acte que nous n'avons jamais fait aujourd'hui. Nous allons bientôt terminer avant. Quand Pierre a pris le jeûne, il y avait une force qui sortit de Pierre pour saisir la personne qui est incrédule. Quand la force est passée, la personne s'est levée et il a pu se tenir debout et tous ses membres étaient en fonction. Voilà la foi agissante. Voilà la foi agissante. Combien de fois tu as dit que tu crois en la foi, tu as une foi de guérison et quand tu es toujours là. Nous avons entendu divers témoignages. Vous dites que votre voisin n'ayez plus honte. Ayez l'audace d'imposer la main et pour guérir les malades. Mais si toi tu ne crois pas, si dans ton cœur tu te dis si j'impose la main et qu'il ne guérisse pas, et pourtant tu es la source. Et toi tu fermes déjà le robinet, fortement le robinet. Qu'est-ce qu'elle goutte? La personne peut avoir le robinet fermé, il n'y a aucune goutte qui tombe. Oui. Oui, vous pouvez répéter plusieurs fois. C'est même que je suis guéri, mais si vous ne vous imposez pas, si vous ne faites pas, on ne peut pas avoir l'électrochoc et vous ne guérissez personne. Vous dites que vous croyez et on ne voit rien sortir. Tu ne peux même pas prier pour ta petite famille. C'est pas parmi nous, mais il y avait une personne qui nous a fait rire, ma femme et moi. C'était aussi une école de guérison. C'était un samedi. Il a envoyé un message à Tati Mérine. J'étais prise de malaise et en chemin je suis partie en urgence. Chercher l'erreur. Et pourtant, c'est quelqu'un qui croit. Pourtant, je peux vous choquer. Et il dit qu'il est baptisé du Saint-Esprit. Le baptême du Saint-Esprit fait que nous avons une force, une puissance en nous. Et Satan voit. Il met malaise pour que tu ne puisses pas assister à l'école de guérison. Et depuis ce moment-là, on n'a plus revu cette personne. Voilà. Il y a des moments où nous appuyons sur l'onction de guérison. Amen. Amen. Corinthiens 1, verset 12. Jésus a donné ce don de guérison à son Église. Don de puissance, c'est un don de puissance en fait, parce qu'on a besoin de puissance. C'est de l'intérieur que ça explose. Don de guérison, c'est opérer des miracles au nom de Jésus. Don de guérison et opérer des miracles au nom de Jésus. C'est pas tous les miracles. Lisez Corinthiens 12 en entier. Tous les miracles ne viennent pas de Dieu, de Jésus. Il y a des miracles, on peut appeler, il y a des miracles qu'on appelle des miracles de divertissement. On a déjà fait cette leçon. Regardez dans Jean 6. Lisez Jean 6 depuis le verset 20. Jésus dit, il est convaincu qu'on n'a pas compris. Pourquoi je fais des miracles? Jésus l'a dit. Vous ne comprenez pas pourquoi je fais des miracles. Ça veut dire que Jésus, quand il fait des miracles, il y a une raison. Alléluia. Alléluia.
fantatsika tsara tao anatin'ity école ity parfaitement. Fanome Jesosy antsika ny pouvoir nous avons Jésus nous donne le pouvoir ny hery anasitranana ny aretina rehetra guérir toute maladie. Any amin'ny Luka toko faefatra ny dimy fahavalo ambin'ny folo 4 verset 18. Luka toko efatra ny dimy fahavalo ambin'ny folo dia hoe ny fanahin'i Jéhovah natao amiko izy. L'esprit de Dieu est en moi. Dia any amin'ny acte 1:8 dans Acte 1:8, vous allez recevoir une force d'en haut. Demandez ses revêtements. Revêtements de puissance. Revêtements de puissance. Pour qu'on puisse témoigner de Jésus. Par des signes, des miracles et des prodiges. Cette onction de guérison. Au anatin'ny école de guérison zao dia miparitaka le mosy miparitaka miasa le mosy zao actuellement l'onction c'est pas se déploie nous le recevons là mais tsy fantatsika zao mais nous peut l'ignorer misy maintenance ihany koa am'le santé divine il y a une maintenance aussi de la santé divine misy miracle de création tranga il y a un miracle de création qui peut se produire tu sais pourquoi? Parce que nous sommes en présence de Dieu. Une voiture de course, à 5 km. Quand il fait 5 km, elle est neuve quand elle sort. Elle ressemble à une voiture neuve en sortant du garage. Juste pendant 5 km, pendant 5 km, le conduit. 25 ans. Comme s'il conduisait une voiture de 25 ans. C'est-à-dire qu'il ne ménage pas. Mais quand la voiture revient, la voiture est fatiguée. Les pneus sont usés. Et il y a des personnes, des mécaniciens spécialisés pour changer les pneus et tout ça. Demain, avant qu'il fasse le même spécial, l'UB a besoin. L'UB dort, mais les mécaniciens sont à l'œuvre. Des mécaniciens rétablissent à neuf la voiture. Pourquoi le mécanicien ne conduit pas? Les mécaniciens ne conduisent pas la voiture. Pourquoi c'est l'UB? Parce que les mécaniciens font leur travail et l'UB fait son travail. Ton travail, c'est témoigner de la présence de Dieu, de Jésus. C'est Jésus qui guérit. Quand tu sors de cette salle, tout est neuf, tout est renouvelé. Amen. Est-ce que vous suivez? Nous sommes en présence de Jésus. L'homme, quand il revient, il n'a pas besoin de vérifier les pneus. Il met son casque, il rentre dans la voiture parce qu'il est convaincu que les mécanos ont fait leur travail. Qui croit qu'il est rétabli de la responsabilité aujourd'hui? Recevez, vous qui êtes dans la nature. Ny alliance vitan'i Jesosy iny le fanentsika tany nous appuyer sur l'alliance faite par Jésus-Christ au début, nous en avons parlé. Le ozy isika teo hoe ina le izy le tenin'Andriamanitra teny hoe tenin'Andriamanitra. Quand nous avons parlé de la parole de Dieu. Miankina amin'ny tenin'Andriamanitra tsika. Nous nous appuyons sur la parole de Dieu. Jésus a porté les souffrances, il a porté les douleurs. Quand la maladie survient dans sa vie, dans votre vie, il y a la souffrance, il y a la douleur. Ces choses vont de pair. Qui a déjà eu mal aux dents? Est-ce que vous avez souffert? Comment c'est la douleur quand vous avez une mauvaise dent? Quand vous allez chez le médecin, vous courez, vous avez un rendez-vous, vous dites enfin j'ai un rendez-vous, aujourd'hui je vais te guérir. Tu supplies le médecin. Mais devant Jésus, tu es là. Il va te rétablir.
mais zay vady rehefa mijery en Facebook Moi, je n'ai pas envie de savoir. Aza mihinana tilapia aza mihinana hena rozy cancéreux. Ma femme et moi, on lit qu'il ne faut pas lire. Il C'est faut pas même manger avec de tilapia, il ne faut pas manger de viande saignante. maro zany lova pasteras tsy azo hoanina daholo zao zao aza misotro rano tsao fa tsy maintsy ho amin'ny bouteille. D'interdiction, on ne peut pas boire la bouteille, il ne faut pas boire de l'eau de cette bouteille, il ne faut pas prendre du sel. Zany izy daholo zany. Ça fait partie de la liste des interdits. Ao Marc 5 sika. Dans Marc 5, Marc 5 24 34 tsy vakitsika. 34, nous allons pas le Marc lire. 5 24 34. Marc 5, 24, Marc toko 34. fadimy andimy faefatra amby roapolo ka hatrany efatra amby telopolo. Dia hitantsika ao Nous allons, nous voyons rehefa nandeha Jesosy dia nifanisika ny olona. quand Jésus avançait, les gens se bousculaient. Fa rehefa mifanisika ny olona Quand les gens se bousculaient, aiky tsy zay mifanisika rehetra manantona ny Jesosy dia mahazo. c'est pas tous ceux qui se bousculent qui reçoivent. Fa nisy vehivavy nareny momba ny Jesosy. Mais il y a une femme qui a entendu parler de Jésus. Tapidalakale izy. Elle était vraiment à bout L'âne de or, force. Elle Lany ny argent. avait plus d'or, elle avait plus d'or. Tsy afaka mipehana Elle avait plus dokotera intsony. d'argent. Fa izy zay tena opportunité sy privilège. Elle a dit, c'est une opportunité, un privilège. Aujourd'hui, je ne rentrerai pas bredouille. Eh, sao dia mba opportunité sy privilège nao. Est-ce que vous aurez aussi, et c'est peut-être Tsy votre verena moment ny aussi, aretina amin'ny fiainanao tsolo. que la maladie ne revienne plus, c'est aujourd'hui votre jour. Raha mitarika C'est anao fa votre masina part androany aujourd'hui. Si l'Esprit Saint Reste vous dans un anneau. conduit, prenez votre part. iny le L'opportunité, un vehivavy privilège mahitra pour eto vous le aussi. Imaginez cette femme, voaka foana ny rà. ça fait Nareo a plusieurs vehivavy années io où ao vous anatin'ny fizoro voaka ny rà ohatrany vous fay. pensez à une femme, Io vadiko. oui, une Rehefa femme hoe toute, rehefa hoe tonga toute, zay ny volana. oui, notre Eo vehivavy izy ka. toutes les femmes, nous Tsy connaissons fahotana ce ny resaka problème. zany. C'est pas un péché d'en parler. Ty Mais vehivavy moi, ty ben, nous tsy sommes 4 jours ohatrany fatigués. ny vadiko akory tsy 5 jours ohatrany Mais nareo na c'est pas 6 5 jours. jours comme pour les femmes. Et Habituellement, le mais là, c'est 12 ans. 12 ans. 12 ans. Tsy mitsatra. Le Sans rà tsy s'arrêter. tsy le Le fity sang le coule sans robinet. s'arrêter. Le robinet Ao sans zay s'arrêter. privilège hoanina zay anty Jesosy ty. J'ai le privilège de voir Zay le Jésus. tenentsika foana hoe c'est mon temps, c'est C'est mon ma temps, saison. c'est ma Avereny. saison. C'est mon temps, c'est ma saison. Dites-le, c'est mon temps, c'est ma saison. Beta be ny raha meza sy pasteur Raja sy ny ekipa rehetra tam'le 31 octobre reny. Beta be ny Le olona 31 tonga tao dia octobre, hoe nous avons ri tsy ao pasteur Rodolphe fa dia lasa nody. parce que le pasteur Rodolphe n'était pas présent. Il y a beaucoup qui sont rentrés. Sao dia averina tsy menatra amin'ny teny zany Est-ce que hoe vous matahotra pensez pasteur que Rodolphe zao j'ai hoe honte? pasteur Tommy dia tsy sahy teny. Oui, que j'aurais honte de. Tsy pasteur Rodolphe fa mpanasitrana fa Jesosy Je ao ne anaty vais pas en mpanasitra. parler. Non, c'est pas le pasteur Ah, menaka Rodolphe mikorina qui teo ambony guérit, loha. c'est Jésus-Christ en lui. Mikirina ty amin'ny tanany zay zanany dia mikirina koa izy. C'est Dia mikirina l'action aminareo qui koa lui izy. amène, l'action qui est en lui, Amen. et sur nous tous. Sur nous, c'est pasteur. Izy amin'ny vavolombelona tao Et sur misy ary vavolombelona ny taty olo gapandika teny zao Oui, oui. nahazo ny anjarany. Oui, moi C'est qui le suis gacno. interprète, j'ai reçu ma part. Électrochoc hoe L'électrochoc. ry dato laza vo efa atao hoe efa mpanao hoe asan'ny tompo izy hatramin'izay gaga izy tao anatin'ny rally de miracle satria nampiasain'Andriamanitra izy. Étonné parce que Dieu l'a utilisé lors de 100% fanasitranana tamin'iny sa 100%. 100%. La guérison Tena était akakinao 100%. ka inona dia tavinao Qu'est-ce que vous cherchez encore? hiandry ny pasteur teo anao Vous allez attendre le pasteur sa hiandry ny Jesosy. et vous attendez. Et bon, vous Tira attendez matonty Jésus. izy c'est mon temps, c'est ma saison. C'est mon temps, c'est ma saison. C'est Jésus Olona qui meraka guérit. C'est Jésus olona qui est efa à l'œuvre. mitsijado zao fa ny Cette sisika izy. femme qui Ah, a tsy niatsapy pendant Jesosy 12 ans tsy kala a cru. tsy kala fa Jésus saitsika lui le a pas akanjo. fait un câlin, mais elle a juste touché Jésus. Dia nanino ny verset 29 Regardez le verset aussitôt le 29. flux de Samson tary dikan'izay tonga dia nidiny robinet ary nidiny tsy hoe nity mandrakizay a. Oui. Fantatry izy vehivavy mila mivoaka ny raha Oui, c'est pas. fa le fanasitranana ny azo Mais elle a zany hoe reçu zavatra la normal guérison. tokony hivoaka mivoaka. Et oui, et c'est redevenu normal.
Nakaiza l'esprit d'infirmité. Et l'esprit d'infirmité qu'il a fait souffrir. Satria hoy izy Jesosy nisy heriny ala tamiko. Iny hery iny le mandroaka an'le satana. Le esprit d'infirmité misy heriny ala ao anatinao a. Misy hery miditra ao anatinao azafady dia mivoaka ilay hery maloto. Raisy zay aminarany Jesosy. Recevez. Dia tsy navelan'i Jesosy nandeha tany fotsiny fa mahity nijoro vavolombelona. Dia hoe fa iza no mikitika teo? Izy no mikitika teo? Dia tonga avany ilay vehivavy. Ozy izy disciple verset 31 fa tsy hitanao ve fa be da be ny olona eo tsy hitanao be da Vous avez be. vu, il y a beaucoup de monde qui vous a touché. Tenenindray ny eo akaikinao tsy ny abetsaky ny olona ho any no midika zavatra. C'est pas le nombre des personnes, Fa mikitika mahatakatra hoe ilaina. mais c'est le Petite qui en fait fait un de toucher, le fait d'être touché, de comprendre. Zay mikitika mpahatakarany manana sagesse le raha Vous mataoko. avez la chasse, comme C'est cette mon temps, dame, c'est ma saison. c'est la sagesse. Efa nianarantsika Comme cette teto an'io femme qui a dit, izy c'est mon Bartimeo temps, c'est ma mangina sagesse. lesa Nous avons parlé Jesosy de anaki Davida. Bartimée. Oui, Jesosy aveugle anaki qui Davida. criait, Efa raha izy natsoa David, Jesosy. fils de Dieu. Ianao aty. Et Inona ny Jésus l'a davinao? appelé Ty problème. Bartiméo qu'il a fait. Et qui est le Ty problème problème sur tsy les hitanao? yeux. Oui, oui, Niampahiratana regardez. amin'ny masoko. Tongava arak'izay nonao a. Sokatra amin'ny masoko sa tsy sokatra? Jésus lui a dit, Inona nataony Bartimeo? selon Za votre manaraka foi, ny eh tirangaty. ben, il a Ataoko mbola manaraka ny tirangaty a. Et Manina ny santé divine. Bartiméo voulait suivre le Demeurer. Amen. Miteritsika pour Jesosy. qu'il puisse demeurer. Voatahiry le fanasitrana satria nanaraka La izy. maintenance Nareo zay nahazo. de la Tsy guérison est fampitahorana ny maintenue anahy. parce qu'il a suivi Fa Jésus. teneno akaikinao tsy fampitahorana. Je ne vous fais pas peur. Arakaraka ao io hoe. C'est suivant ton choix, c'est un choix. Fa zay sitrana kosa teny Ceux aminao manao atako qui sont Bartimeo guéris, arao Jesosy. faites comme Bartiméo. Arao Jesosy. Suivez Jésus, ne le lâchez pas. Zay olona nitahian'Andriamanitra koa arao koa Jesosy. Ceux qui ont été Zay olona ce que zay Dieu a gerisy guéri, an'i Jesosy koa ce koa que Dieu arao a koa guéri, Jesosy. suivez Jésus. Alléluia. Amen. La mitandrina. Il faut faire attention. Miprovoquer le guérison teneno mila provoquena le On izy. a besoin de provoquer la guérison. Jesosy tsy teny an-dalana izy tsy niteny mihitsy Jésus, touchez-moi. en chemin, n'a pas dit Touchez-moi, touchez-moi, vous il a serez avancé pas en guéri. disant touchez-moi et vous serez guéri, touchez-moi et vous serez Le raha guéri. matoa mihitsy no izy hoe Mais c'est tena la c'est mon temps, c'est personne ma qui saison tonga s'est dit dia au miteny. fond d'elle-même, c'est mon temps, c'est mon heure, elle l'a touché. Mijery fa avinareo verset biblika raha misy fotoana Jesosy sy niteny hoe tia mosoarako dia ataovy an'izao tena tiany Regardez akanjoko dans tous ataovy les an'izao versets teny. bibliques, regardez, si vous avez vu Jésus Attends, dire une fois, je vais prendre un mouchoir Tamin'ny et Jesosy je vais voafantsika teo vous amin'ny faire hazo fijaliana nakaiza ny akanjo Souvenez-vous, quand Jésus nomena ny était divan-jalàny no crucifié, kanjalàny qu'est-ce qu'ils ont fait fa de tsisy son- nijoro vavolombelona hoe sitrana le Ils zalahy. l'ont partagé. Nisy satria izy aloha Est-ce que quelqu'un satria tsy a le témoigné? akanjo mihitsy le izy. Parce que c'est pas son Averika ami, tsy le akanjo le izy c'est pas la fa vie. Jesosy mihitsy C'est le Jésus en Jesosy. lui-même, c'est Jésus personnellement. Nisy fotoana pasteur Rodolphe te anisan'ny tena Il y a un anisan'ny tena moment où Pasteur nafinaritra. Rodolphe, et ce moment-là me fascine. Dia tsy tao an-trano izy fa nandeha mission. Il n'était pas à la maison, il était en mission. Dia izaho moa nahafantatra azy fa tsy haiko se raha nahafantatra azy Dato Christian. Moi, je le connais, mais je sais Anisan'ny pas, staff-ny pasteur si Atarobe le zany. pasteur a-t-il le Dia tonga connaissait. avany a narary mafy ny zanany lahy. Tonga avany Son tonga tao an-trano. Son fils était gravement Ah, c'est malade Pasteur et est Rodolphe. arrivé à la maison. Nefa ny olona rangahy io fa mpiandry. Et c'est Dia un koa chercher berger. l'erreur. C'est un berger, chercher Tsy l'erreur. nahafantatra ny identitény koa le zalahy io. La personne Fa nisy fatakarana tao anatiny. a oublié son identité, on peut dire. Tsy tao pasteur Il Rodolphe était très malade. fa tao an-trano pasteur Rodolphe izy teny hoe kinao tao an-trano pasteur Rodolphe izy. Pasteur Rodolphe n'était Pasteur pas Rodolphe, là, tu mais t'en vas? il était dans la maison Tao du an-trano pasteur Rodolphe izy. Ino ny fatakarana tao an-tsainy? Qu'est-ce qu'il a eu Itsy ny comme, fanodina amin'ny pasteur Rodolphe nampatoriany teo le zaza nitsanga tototsy teo. Qu'est-ce qu'il a fait? Il a pris l'enfant, il l'a mis sur le lit du pasteur Mariny Rodolphe zany. et l'enfant s'est levé. Teneno akaikinao. Jereo izy teneno akaikinao. Dites à votre voisin, regardez-les dans les Électrochoc, yeux. ouais. Électrochoc. Miaraka amin'ny Jesosy. Avec Jésus, vous Taona ny avez Elisa reo maty. Manangana velona. le temps d'Élysée est terminé, révolu. Mais Jésus relève. Ao zay. Oh. Manana fahatakarana tsara.
manana fatakarana tsara rehefa miaraka amina mpanompon'Andriamanitra koa. Quand vous êtes avec les hommes de Dieu. Provoqueny le izy. Il a provoqué. Manaraka. Ensuite. Afaka. Amarana fotoantsika. Afaka mi-intercéder. Tadidinareo nazo le SMS intercession tsika. Inona dikany intercéder? Qu'est-ce que ça veut dire intercéder? Se mettre entre. Se mettre entre. Entre ny olona marary. Entre la personne malade. Si Satana ianao zany. Et Satan. Ianao mahafantatra ny identité anao. Toi tu sais ton identité. Dia mijoro anatrehan'ny Satana ianao. Tu te mets face à Miaraka Satan. amin'ny autorité any anaran'i Jesosy. Avec l'autorité que Jésus t'a Miaraka amin'ny donnée. herin'ny fanahy masina. Avec la puissance. Dia manao de face à face Saint-Esprit. à Satan. Tu fais face à face à Dia Satan. miala ianao. Tu lui dis. Zay ny Tu le atsoina hoe chasses. intercession. C'est ce qu'on appelle L'intercession tsy vita amin'ny fotsiny pleurer. L'intercession, c'est pas seulement Zany ny atsoina hoe pleurer. intercession. C'est Fa pas ça tena qu'on appelle intercession intercession. mandray andraikitra. L'intercession, c'est Dia prendre. mitoetra eo amin'ny toeran'ny olona maleny a. C'est se mettre C'est à la arovanao. place de celui qui est malade, de celui qui est rehefa nijoroko fahavombelona anareo ty misy taona tsy mifantatra ny identité ako Qui fait izany natadity an'izay i Bobby Souvenez-vous de dia l'histoire tany de Bobby. amin'ny any rehefa miaraka amin'ny zoko koa satria zoko Quand sady lava ngezy dia matanjaka ery aho miaraka faly ery aho zany tsy hakitika azy ao Bobby alika le Bobby io J'étais fière parce que Bobby va pas me toucher. Bobby, c'est pas satria le touché à Bobby moi. io a nitambohanay goka Notre mur était, il y avait des trous dans le mur. Misy mur de notre- mitoyen zany, il y a des goka. murs mitoyens qui étaient dia troués. le alika io a Bobby io Le chien a Bobby. alika ny voisinay C'est le chien de fa voisin. manapako amin'ny tranonay Il vient jusqu'à chez nous. jereo amin'izay le dia Alors, zako imaginez. hitany hoe mbola keolaka ohatran'ny zosoa reny Je suis petite ohatran'ny comme sojasy la petite, sojasy là, shiny reny Et Shani, kely je suis dia petite. vao hitany a Quand le chien hitan'le me voit, tahotra il voit la tsy peur. fantany l'identité hoe zany ato anatin'ny tranoko afaka mibaiko azy hoe miala Je ty ne savais pas mon Et après, identité, on je rit, suis chez moi et que je peux lui dire. ampahoriny a fa rehefa miaraka amin'ny zoko a Mais quand je suis avec mon grand frère, dia mipelipelika ny rambony eo anatin'ny zoko oui, il me fait dia crever za sa koa mba gueule. fanary miaraka Et amin'ny moi, je zoko suis contente d'être avec mon frère fa rehefa aussi. tonga amin'izay ny fotoana satria ny zoko mi-intercéder anako zany foana hatramin'izay fa rehefa fantako amin'izay hoe Quand j'ai sampy ty compris, Bobby quand j'ai compris que la tsy maison lila que zoko j'étais tsao chez tenenina akaikinao moi, za koa mandroany mi-intercéder amin'ny hafa amin'izay aho hoe dites, vous prenez Bobby conscience aza et tenena dites, vous, je vais Bobby intercéder pour d'autres. tala momo dia efa tsy maintsy mitreny ianao satria miala Vous- satana aza sakalinena zany dia eo amin'ny satana mialamo ry aretina io no e miala ty amin'anana Jesosy zao miala ohatrany tamin'le Pauline zay ny teneko teo condamne et je chasse au nom de Jésus. satria marary ty tanany ty dia niatsoina hoe astel ampoignet dia manino Qui avait mal tiany au miavaka poignet. mihatsika fa ampoignet manino Les fixe poignets étaient fixes. Elle anatotoko pouvait mihitsy pas. aminaran'i Jesosy Mais moi, tenareo j'ai pris autorité. nidy vazana amin'ny anaran'i Jesosy je commande au nom de Jésus. Est-ce que tu as mal là? Non, si. C'est audace. Audace. Fa ny audace zao kosa Au aloha nom de Jésus. tsy maintsy miaraka amin'ny Le poignet de ten'Andriamanitra. Dieu. Mais l'audace doit être suivie. Tsy maintsy miaraka amin'ny être accompagné d'une parole de Dieu. ten'Andriamanitra. Sao dia manam-patanan'olona fa miankina tsara amin'ny tanan'Andriamanitra. Miankina tsara amin'ny Il ne faut ten'Andriamanitra. pas abîmer la main des gens. Matthieu 8, 10 à 13. Matthieu 8, 10 à 13. Akaingana kely tsika. Nous allons activer 10 à 13. Matthieu 10 à 13 a. Matthieu 8, 10 à 13. Nisy anankiray ihany koa vehivavy anankiray koa Il y avait ni-intercéder. une femme qui a intercédé Ni-intercéder auprès de Jésus pour la guérison auprès de de Jésus son serviteur pour la Isareo. guérison de son serviteur. Izo. C'est Les Romana, oui, capitaine Romana. Ah, c'est un centenier. C'est le centenier. Centenier. Oui. Hein, les centeniers. Hein, centenier. Le centenier. Désolé. Lorsque Jésus l'entendit, il fut émerveillé. Faly Jesosy. Teneno kaikanao tokony ahita ohatr'izany Jesosy faly. Jésus était content. Tokony ahitanao izy Jésus tokony doit- émerveillé izy ka mahita Jésus ny était dato lasy. émerveillé. Zay zao hitako eto aloha. Jésus doit être Mahita ny dato émerveillé. jaune koa re. Oui, il doit être Tsy nareo émerveillé taty de rehetra voir rehetra. ton Tokony tonton émerveillé Nas, zay. de- Zany ka finoana le tia. tonton John aussi. Dia Oui. be desiny le mpanaraka lava le tsy mahazo ninona mihitsy nefa nieny maraina ataondro ry Jesosy.
Oui, il dit à ceux qui le suivaient, en vérité, je vous dis, je n'ai pas trouvé une si grande foi, même avec vous. Il n'a même pas trouvé de si grande foi, même avec ceux qui le suivaient tous les jours. Voilà l'électrochoc de Jésus. Ça fait mal d'être corrigé, mais ça fait du bien. Vous n'aimez pas. C'est pas. Ça fait mal d'être corrigé, mais bon, il faut l'accepter. Oui, c'est pour le bien. Verset 13. Verset 13. Jésus dit au centurion, va, qu'il te soit fait selon que tu as cru. C'est là, il s'est levé en tant qu'intercesseur. N'a qu'à les saucisses, n'a qu'à les guérisons. Il est venu. Et son serviteur fut guéri à l'heure même. Tengas, mandeana tongava aminao raha izay ninonao izy dia sitrana amin'izany io zany dia sitrana tamin'izany io zany ankizy lahy. Manomboka izao a dia efa raisy sady ny telefônina anareo amarina fotoantsika. Raisy ny telefônina anareo dia izay marary hitanareo anatiny io na Madagasikara izy na ny Londres izy na Tsirarara na ny Azia dia miomana sady nareo a. Intercédez en de nous le allô? Vous suivez? Préparez-vous. Préparez votre SMS. Visualisez la personne à qui vous allez envoyer un SMS. Regardez le capitaine Romain qui vous soit fait selon votre foi. Des yeux. Regardez votre voisin. Eyes to eyes. Eyes to eyes. Je vous vois. Hein. La personne à qui vous allez envoyer un SMS va recevoir une guérison. Je te donne la balle. J'ai pas envie de savoir. Apetraka any aminao les responsabilités androany ianao le izy ianao les sources androany sur toi c'est toi la source aujourd'hui ao tsika ao tsara tiako anankiray ary ohatra anao mbola tsy resy lahatra si vous avez pas Matthieu 15:28 pas encore convaincu Matthieu 15:28 nisy vehivavy syrophénicienne la femme de Canaan koa izy possédée par les démons sa fille Matthieu 15:22-28 Matthieu toko fahatimy ambin'ny folo andiny faharoa amby roapolo ka hatramin'ny fahavalo amby roapolo tenenindreo hoe finoana arahan'asa ny intercédé indray izy a ny intercédé tany amin'ny Jesosy indray izy rehefa nangataka izy dia ozy izy Jesosy verset 28 raha Jesosy tena maly Jesosy ka nanao tamin'io raha vehivavy lehibe ny finoanao tea an'izany eny ambavan'i Jesosy hoe taty tonton tena lehibe ny finoanao satria anao nahazo vita nasana dia efa SMS ty dans ta voix, j'ai envie de te dire que tu as une grande foi, tonton. Tu as une grande foi, regarde ta voisine. Tu veux que Jésus soit content. Tu veux que Jésus soit émerveillé. Tu veux que Jésus soit émerveillé. C'est la réponse. Nous allons faire cette prière. L'onction de guérison fait paritaka action gauche droite fait paritaka action maintenant c'est l'action. Intercéder pour nos proches. Et agir par la foi. Agir avec foi. Et agir par la foi. Autant petit centurion romain, comme le centurion romain, sur une femme syrophénicienne. Alléluia. Alléluia. Vous suivez? Matthieu 10, verset 8. Nous allons souligner cela. Jésus nous a donné la puissance pour que nous puissions opérer dans la guérison. Matthieu 10, verset 8. Matthieu 10, verset 8. Guérissez les malades. Et comme ça, nous venons l'action. Chassez les démons. Vous avez reçu gratuitement. Vous avez reçu donné gratuitement. Amen. Amen. Alléluia.
Anareo ambadiky vidéo ihany koa afaka manao an'izay, ambadiky ny radio ihany koa, guérissez les malades, rendez net les épreuves. Zany aminao le izy, ao aminao le izy, à toi le izy. C'est en toi. Ressuscitez les morts, chassez les diables. Vous avez reçu gratuitement, donnez gratuitement. Tsangantsika amin'anaran'i Jesosy. Nous levons au nom de Jésus. Vonintsika. Nous sommes Ao tsara le audasy. Tsy menatra ny aza menatra mihitsy ny andefa SMS amin'ny olona hoe sao dia mamaly anahy izy hoe n'ayez pas de doute. aza esprit d'incrédulité roy efa mahazo zako ndray ny amely anareo Chassez-les. miobéir amin'ny maître tsika. Nous allons obéir au maître. Yakoaka anatrehan'i Jesosy tsika ao anatin'ny Nous hira allons nous prosterner misy hira auprès de Jésus pour un chant. misy hira zay ataotsika Nous allons chanter izy fe prosterner tsika. et nous allons nous prosterner. Tsy mety. Ahoana ry datoritsy ny torasany beleza. Aza misy miala. That's what I want. No internet. Vetivety aza misy miala. Tsisy ao le izy, tsy maninona. Vavaka tsika zany, mivavaka tsika monsieur prosterner tsika dia vavaka. Mandeha? Oui, mandeha. Nous allons prier. Saotra an'Andriamanitra tsika aloha satria misy ny alliance zay Nous nataony. allons rendre grâce parce que Dieu a fait une alliance avec nous. Tuizy le hira azafady velo, tuizy le hira. Dia saotra an'Andriamanitra tsika zany Nous allons dia rendre grâce satria ny guérison parce que la guérison ny manifestiavan'Andriamanitra velona tamin'ny alalan'i Jesosy. en Jésus. Fa tsika aty amin'ny Nouveau Testament dia nomeny ny anaran'i Jesosy. Dans le Nouveau Testament. Alohan'ny hanaovantsika an'ilay acte alefa SMS na iantso Avant téléphone d'envoyer les SMS, dia ou amerina au an'ilay téléphone, nous allons amerina izay voninahitra izay satsika ny Jesosy aloha. rendre Ao grâce tsika à Jésus. hisaotra ny anarany tsika. Nous allons remercier. Dia tsika tsy mifléchir à genoux fotsiny fa tena monsieur prosterner Nous eo allons nous amin'ny prosterner tany tsika. vraiment, nous allons Ao être tsika. par terre. Dia avy eo amin'izay tsika prier pour les Et malades nous allons prier pour les par malades. distance. Par- Tsy vavaka par tsika zany hoe distance. eto aty le anaran'ny olona fa tsika tonga dia miactiver ao Nous tsika. n'allons pas demander les noms, Le mais foi ça, tsika sy ny chacun audace-tsika active mitakian'Andriamanitra sa foi androany. et pense à Alléluia. malade autour de lui. Ny onction efa miparitaka ho any. L'onction est déjà sur nous. Anjaratsika mi-intercéder À nous de miordonner ny maladie. Teneno le maladie raha ohatra ka anaranareo zany raha nananareo le maladie dia teneno Si vous savez hoe la je maladie prends qui atteint, autorité au nom de Jésus sy ny dites, karazany je sy ny prends karazany autorité au nom de dia Jésus. ordonneo le izy ao anatin'le Et SMS. ordonnez dans les SMS. Zao zany ny SMS Voilà ce que nous alefanareo allons a faire dans les SMS que vous Ankapobeny. allez envoyer. En gros, hoe apetrao amin'izay faritra marary azy rehefa mandray an'le SMS izy dia soraty hoe apetrao amin'izay faritra marary anao a le tananao a mettez votre main sur la partie dia malade. asivon'le vavaka ao anatinao le izy hoe raisiko ny esy fahefana amin'ny anaramaherin' Jesosy a Mettez dia aussi miaraka la amin'ny prière, herin'ny je fanahy prends masina autorité manonona fatorako ny herin'ny maizina sy que je prends ny autorité fanahy sur masina la anareo le maladie. izy L'Esprit Saint fa va vous ohatra donner. meko anareo fa tory satana esprit d'infirmité ny anareo izy esprit d'infirmité roy amin'ny anaran'i Jesosy a Esprit d'infirmité dia au nom de teneny Jésus. mihitsy hoe reçois la guérison hoe raiso ny fanasitranana amin'ny anaran'i Jesosy. Au nom de Jésus. Dia any amin'ny farany dia teneny izy hoe asaivo manao an'le mouvement a De zay faire tsy des hainy mouvements qu'il n'a pas zay pu tsy hainy faire, nataony tamin'izay. qu'il n'a pas Ao pu tsika. faire depuis. Vous êtes OK? Ao tsika dao asika Vous êtes OK? tsoraka eo anatrehan'i Jesosy tsika Nous allons nous prosterner. eo anatrehan'i Jesosy tsika nitsoro Nous allons, intercéder nous allons nous témoigner et nous mettre debout et intercéder eo anelanelan'ny devoly entre le Signaler. diable et la maladie.
Et ceux que Satan fait souffrir. Nous te remettons ta gloire. Jésus, parce que c'est toi qui as reçu les souffrances, les meurtrissures pour que nous ayons. Seigneur, nous allons te remercier parce que nous avons reçu notre guérison. Et en ta présence, Seigneur, tu vas nous conserver. Nous te remercions, Jésus, parce que tu nous as donné l'autorité et la puissance en ton nom pour que nous chassons les maladies. Nous chassons les esprits malins et nous allons intercéder pour les personnes autour de nous par SMS. Aide-nous, Seigneur Jésus. Nous te remercions, Seigneur, par la puissance du Saint-Esprit qui nous soutient. Parce que ce n'est pas par notre force, mais c'est par l'Esprit Saint. Seigneur Jésus, les gens vont savoir que les signes, les miracles et les prodiges est effectif dans leur vie aujourd'hui. Jésus, étends ta main aux personnes qui on envoie des SMS. Nous appuyons sur toi, Saint-Esprit. Et Seigneur Jésus, tes anges travaillent avec nous pour porter tous les organes avec notre prière dans les SMS pour qu'ils aient la guérison et organes là où ils se trouvent. Au nom du Seigneur Jésus. Merci Père. À toi la gloire éternelle. Amen. Amen. Pasteur am'rahala ataovatra zao ny téléphone anareo dia pasteur rehetrarehetra mamitra tanana an'ilay téléphone dia tapeo ny SMS ny ataon'izay mivavaka ny anjaranareo amin'nareo aza mienatra nareo ambadiky ny youtube alefasy ny SMS zao ankehitriny zao dia asay vo mahazo ny anjarany izy aza mienatra na patronanao izy na tsy patronanao asay fantatrao fa mila délivrena amin'ny aretina alefasy ny SMS envoyez les SMS sur le champ. fa raha mihinanao dia ahita voninahitra Jesosy ianao alefasy aza mienatra na folina zato na ny Amerika na iza zany votre foi, aza mijery n'izay prix ny SMS. Ne regardez pas le prix des SMS. Fa Jesosy efa nividy lafo. Jésus a déjà acheté. Ka na 10 € SMS ray alefaso. Jésus a payé de sa vie. Alefaso. Même si ça coûte cher, même si ça coûte 10 € envoyé. Seigneur. Raimaso, ainjiro ny tananao ambadika zao SMS zao ny eo anjerinao. Mety misy olona mila tongotra, mila aty any, mety misy mila vavony, mila sarakaty, mila rein. Oh, sandara mamamamasana keo. Commandina Jesosy raisinay commande avy any an-danitra any. Reo anjelinao zay efa livré. Androany Jesosy poste mety misy en retard. Fa androany io mandray SMS ny olona amin'ny anarany Jesosy dia raisiny tongotra, raisiny tanana, raisiny ado, raisiny nera, raisiny nerf sciatique verina daholo amin'ny anaramaherin' Jesosy. Oh, sambarana. Te hita miracle signe sy prodige ianao manaraka anao, ataovy le izy. Tsy za manao le izy zao fa enonao mitapehan'io SMS io alefaso amin'ny anaramaherin' Jesosy. Oh, sambarana sanderimi shoko parababababasi. Minou. Hoy izy Jesosy teo hoe mantsy le centurion romain. Nareo ambadika ny radio koa mandefasa amin'ny anaramaherin' Jesosy. Zao ny tenenin' Jesosy tsy mbola nahita finoana ohatran'izany aho izy. Fa ho hitan'ny olona tsara fa enao mpianatry Jesosy ankehitriny io fantsina sy prodige miracle ataky nanaraka tamin'i Jesosy dia manaraka anao ihany koa. Ianao ny centurion romain androany. Alefaso. Na mpianatra ianao na tsy mpianatra alefaso. Aza mienatra.
Ne craignez pas que ça va booster votre foi aussi. Faites. Nara maherin Jesus, jiron tananao Jesus. Nara maherin Jesus. Nara maherin Jesus. Nara maherin Jesus. Nara maherin Jesus. Fahagagana no ambadika Jesus. Nara maherin Jesus. Na forna inona na firina le faso. Même s'il y a 10 SMS, envoyez. Nara maherin Jesus. Au nom du Seigneur Jésus. Sotra fanahy maso, misaotra sy mankasitraka anao zay fanahy maso. Ho anao voninahitra mandrakizay Jesosy, mahagaga ianao. Tsina sy mirakitra sy miprodige ny teninao hoe manaraka. Fa zay Jesosy Kristy Tompo tsy nino taloha, tsy nino zay. Fa androany zay mino fa amin'ny alalan'ny SMS. Reny ny mosara amin'ny Paul, reny ny hitanao anaty Baiboly, ny alikoly Petera. Fa ny SMS-nay androany, na mail-anay androany dia voakasika ny olona any amin'ny anaran'i Jesosy. Misaotra anao fa ny anjelinao koa tsy tara, fa azo ny anjarany amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Asa teneno le olona avy eo averenao ty amiko hoe ny SMS hoe raha ohatra ka tanana tsy netiny tsotra ohatra dia asay vonitsorony amin'ny anaran'i Jesosy. Raha ohatra tongotra tsy netina mindra dia asay vonitsangana amin'ny anaran'i Jesosy. Raha ohatra sofina tsy netina andre dia asay manao hoe sentena ihany izy amin'ny anaran'i Jesosy. Mino anaran'i Jesosy. Marana fotoantsika. Marana fotoantsika. Asandrato ny tananao dia isory Jesosy. Aza manana doty, aza manana doty, aza manana crainte mbola tsy hitako zao, mbola tsy nyrenesiko zany. Ho hitanao teo renesiko, ho faly anao andefa SMS amizay manomboka ny anara maheran'i Jesosy. Isory Jesosy, misaotra anao zay Jesosy ny amin'ny anaranao. Seigneur, nous te remercions. Yesu fahefanana anitsaka amin'ny anarana sy maimboka. La force, l'autorité de marcher sur les serpents. Tu nous as mis aussi la parole. Ary ny herin'ny fanahy-masina sy ny herin'ny anjely miaraka aminay, miara-miasa aminay. Misaotra fanahy-masina amin'ny assistance anao. Pour ton assistance. Misaotra fanahy-masina. Merci Saint-Esprit. Misaotra injiro ny tananao ny ambadika ireny olona mandray an'ireny SMS ireny. Et derrière ces gens qui reçoivent les SMS, fa androany ny zioka ny souffrance sy ny douleur tapahako amin'ny anaran'i Jesosy. Au nom du Seigneur Jésus, les souffrances et les douleurs, je chasse au nom de Jésus. Un esprit d'infirmité ny ambadika ireny amin'ny anaran'i Jesosy. Au nom du Seigneur Jésus. Nara Jesosy, reçois la guérison. Nara Jesosy. Tenez-nous, reçois la guérison. Tenez-nous, reçois la guérison. Oh Jésus, reçois. Nara Jesosy. Papa, il y a cœur, maman, siende. Chakatara, papa, il y a cœur, maman, c'était les gars, combarana, sanda. Oh, chapati, qui était les gars, condor, maman, siende. Nara, mais il Jesosy, amen. Parce qu'elle, il faut nous aimer. Nara Jesosy. Tenenao kaikinao fahafahasavan'Andriamanitra matozao aho. Fahafahasavan'Andriamanitra matozao anao eo. 6. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Tahian Jesosy nareo. Velominareo ambany.